tonga sondray am'izao fotoam-bavaka mahafinaritra iarahantsika eto amin'ny fanatrian'Andriamanitra ny alady maraina izao. Voalohany indrindra dia mankasitraka ary manaja an'Andriamanitra hatrany izao tsy ianao ny amin'ny tombontsoa nomeny antsika satria fahafahana lehibe zao hoe hafaliana lehibe no mitoetra eto amin'ny fanatrian'Andriamanitra. Ary te hanaja manokana ihany koa ny mpanompon'Andriamanitra mivady izay mbola mamesehatra ahafahako mandray anjara anatin'ny fanompoana anio maraina. Eto koa moa dia tsy irery fa misy ny ekipa ato ambadika tsy vonona hiara-nompo miaraka amina, hiara-nompo an'Andriamanitra miaraka aminao ihany koa. Ka inoko fa any amin'izay misy anao any dia ajanonao daholo na andrarana zavatra rehetra mampiasa ny sainao fa mifantoka amin'ny fanatrian'Andriamanitra satria fotoana hafakely indray ary chaque fois n'Andriamanitra mety tombontsoa antsika mankeo amin'ny fanatriany dia misy zava-baovao ataony. Ary araka ny lohateny amin'ity taona ity dia miteny fotoana ny famokarana dia inoko fa anatin'ny fotoam-bavaka tahaka izao amy secret anao Andriamanitra mba ahafahanao hamokatra amin'ny lafim-piainanao rehetrarehetra ka mijanona ka hatramin'ny farany ara-jadiny ihany koa manasa an'ireo izay namanao. Alohan'ny hanimboantsika amin'ny fotoana anatin'ny vavaka dia andaontsika hamesaotra sy hidera ho an'Andriamanitra irery ihany. Halleluja. Saotra sy hidera kaja sy hery anao ray mandrakizay miorondretra sy ny tontolo miondrikeo anatrehanao eran-tany sy ranitra ty ambara fatombony voninahitra ianao misanata mandrakizay raha eo ny fanakanao tiora tsara ny tombotsika ray mandrakizay tokoa izy satria tsy miova maly anio ary mandraka izay. Amen. Tsara ny tombotsika ary hidirantsika anatin'ny fotoam-bavaka andaontsika ahisotra an'Andriamanitra. Raha vakitsika ny teny anatin'ny Kolosiana toko voalohany dia faharoa folo dia mivako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe ka misaora ny iray izay nampamendrika antsika anana anjara amin'ny lova olona masina eo amin'ny mazava. Amen. Anisan'ny lova antsika anisan'ny lova antsika eo anatrian'Andriamanitra ny fahafahana ahafahantsika manatrika anazy indray androany ka andaontsika ahay hisaotra anazy. Anisan'izany koa ny ten'Andriamanitra anatin'ny Jeremia toko 7:20 andininy 1:1 ka hatramin'ny 7:10 mivako toy izao
amin'ny anan'ny Jesosy Kristy manao hoe fa izao mahalala ny hevitra iverako anareo hoy Jehovah dia hevitra ahatonga fiadanana fa tsy loza mba hanome anareo fanantenana amin'ny farany ary antso ianareo ka dia andeha sy hivavaka amiko ka dia hiaino anareo aho ary hitady ahy ianareo dia hitanareo raha katsainareo amin'ny fonareo rehetra. Amen. Mazava tsara zany ten'Andriamanitra zany planina tsara no ananantsika sy ianao fa tsy loza. Anisan'ny planina nananantsika dia mitondra antsika anatin'ny anjara voatendritsika amin'ny alalan'ny teny izay ampandefany amin'ny alalan'ny mpanompon'Andriamanitra. Ary ozy izy hoe hitady ananareo hiantso ananareo hivavaka amiko ka hiaino aho tombosoa avao nomen'Andriamanitra anao androany hifandraisanao aminazy aza mety mangina any amin'ny toerana izay misy anao any mivavaha mitadiavana azy satria ozy izy ato hoe raha hitady anareo miteny izy raha hitady anareo dia ahita anareo raha ka tsatsahanareo amin'ny fonareo rehetra. Aza manaiky ianao amin'izao fotoana izao hoe andeha araka an'izay tianao aleha fa katsaho amin'ny fonao ray aman-tolon'Andriamanitra. Ninona mety zavatra mety atrehanao na olana io na zavatra sarotra io na inona tadiavo izy katsaho izy amin'ny fonao ray aman-tolo dia ho hitanao izy, ho hitanao mitana mahery ny asa fiainanao, ho hitanao mifagagana, ho hitanao mifamokana ka sandrato ny feonao andaotsika hisaotra sy hitady an'Andriamanitsika. Raha io mbola mankasitraka anao zany amin'ny zavatra rehetra izay nataonao tena tsara loatra ianao mendrika loatra ianao no andray ny visaona rehetrarehetra ny momba ny ray aman-tolo dada dia mankasitraka anao ny amin'ny fahafahana izay mbola omenao anay eto androany hiroso eto amin'ny fanatrianao ary indrindra anatona seza fiandriananao. Tena mendrika loatra ianao ny indray fisaorana rehetrarehetra ary mendrika ihany koa ianao no ajaina soasandrana ka manasa anao zay midira dada amin'ny sehatra amin'ny fiainana tsara amin'izao fotoana izao. Nizaniza mety mangetaeta anao any amin'ny toerana izay mety misy azy any oka ianao ny ameno an'izy ireo indray oka dada ianao nanondraka rano mitarikarak'aina androany nizaniza mety matsiaro tena hoe dada dia oka ianao ny amena naziray androany oka le fanahinao ny asa ny fanahinao ny amelombelona ny tsara avy etra no fa fanahinao ny sandratra ary dia isy mifatakarana mahagaga isy varavarana sokatra amin'ny fiainana tsara avy noho ny ampiasan'ny fanahy masinao. Dada mankasitraka anao sy fantatra fa rehefa eto ianao androany dia tsy toy ny taloha ny fiainanay pejy vaovao chapitre vaovao amin'ny fiainanay ary indrindra fandrosoana anatin'le tsara zay no manao anay dada mankasitraka sady ty fantatra fefa eto ianao mankasitraka sady ty fantatra fefa ameno ny fiainana tsirairay avy ianao amin'izao fotoana izao mankasitraka anao zay dada mankalaza ary mba mevoninahitra ny anaranao tsara indrindra zahay. Halleluja halleluja amen amen. Andaotsika hiarahana asa ny fanahy masina hiasa amin'izao fotoana izao. Halleluja. Fanahy masina tonga soety anao mandray anao zay laisony toerana ianao mandrandrainay miranao ny fonay fa maniry mafy ny fanatrehanao fanahy masino tonga soety anao
Aleluia! Dia ampifaliana trany no ianako aminao mity anio alahady marainy ty no ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny sitrapon'Andriamanitra zay nomeny antsika hatramin'izay ka hatramin'izao dia andao antsika etoy amin'ny fandarana manaraka makasitraka ny mpanompon'Andriamanitra ny amin'ny tombotsoa zay omeny afahako mifampahery amintsika mity anio marainy ity mifampizara amintsika amin'izao fotoana izao andao antsika amaky tenin'Andriamanitra mialohan'izany rehetra zany zay hitantsika ao amin'ny Isaia 5:20 andininy voalohany sy ny faharoa izay vakitsika amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy. Indro ny tanan'i Jehova tsy fohy fa mahavonjy ary ny sofiny tsy lalo-dalovana fa mare fa ny elokareo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy miaino izy. Mbola ijery ten'Andriamanitra atrantsika ao amin'ny Korintianina faharoa 5:17 izay vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy hatrany koa raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha indreo efa tonga vaovao ireo. Aleluia! Amin'ny teny marainy ity amin'izao fotoana izao matotsika isanao tonga eto amin'ity toerana ity dia sitrapon'Andriamanitra, fahasoavan'Andriamanitra, famindrapon'Andriamanitra amintsika koa amin'izany indrindra no ndetsika nararoatra satria tsika nahazo tombotsoa amin'ny teny ity anala ny hevitra mampisaraka atsika rehetra amin'Andriamanitra tena hoe adinoy tanteraka ny zavatra rehetra tsy mety mety vitanao tany aloha na omaly na tamin'inona na toinona na fanameloha tena maro zay ataontsika aza misy adinona avy aloha daholo mihitsy zany rehetrarehetra zany fa rehefa tonga eto ianao dia Jesosy Kristy fa vonona anamarina anao ary anome ny anjara sazy ao anao satria araka ny teny raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy, efa olom-baovao ianao androany andaotsika anatona an'Andriamanitra, andaotsika hivavaka hiakohaka eo anatren'Andriamanitra anokatra ny foa mampanantsika mba handraisantsika bebe kokoa ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny teny io ity mba amin'izao fotoana izao mba tamin'ny atsapa ny anjara voatentsika rehetra amin'ny teny io ity. Ataotsika hivavaka hiaika ao anatren'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra nataotsika ary hivavaka tsika tompoko raha eo amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy dia makasitraka anao hatrany zay tompo ny amin'ny tombotsoa zay omenao anay tahaka an'izao satria zava-dehibe indrindra amin'ny fiainanay isanandro isanandro zany zany hoe nomenao fahasoavana, nomenao famindrapoa, nomenao tombotsoa afaka manatona anao, afaka mitoraka eo tombotsoa Jesosy koa indre toy izay ity zay tompo amin'ny teny io ity volona anadio ny fo saina fanahinay koa midira ao am-ponay karakarao zay Jesosy diovy amin'ilay raha sotsarobidinao zay amin'ny teny io ity esory ny hevitra mampisaraka anay tsiraray avy amin'izao fotaon'izao tsy hafahanay tena hoe mifandray bebe kokoa aminao, tena hoe miara-miaina bebe kokoa aminao amin'ny teny io ity tompo midira ao am-ponay tsiraray avy eo ambony seza fiandrianan'ny fonay amin'ny teny io ity atsapahanay azahoanay ny haim-pana vaovao mba ho tena olom-baovao tanteraka ao aminao zay amin'izao fotoana sory zao dia iseho ny voninahitra ao satria ianao eo foana tompo. Aleluia! Amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy sotra raha eo. Amen, amen. Ano an'izao hira zao mety vaovao aminao le hira fa mino afa ao anatin'io io tsapanao falebiazany tompo ho tsapanao hoe zavatra lehibe nataon'i Jesosy ho antsika sy ianao maheto antsika eto Ratsy fahasoavanao dia tsy voavonjy aho, ratsy fahasoavanao Ankastrako ianao, vantokinao mandrakizay tompo fahasoavanao magay ratsy fahasoavanao dia tsy voavonjy aho, ratsy fahasoavanao dia
ankasiako ianao fatikinao mandratsay tompo fahasoavanao avy antsika farana ratsy fahasoavanao letsy vovozy ao ratsy fahasoavanao leno very ao ankasiako ianao fatikinao mandratsay tompo fahasoavanao magaga ankasitranao ankasiako ianao fatikinao mandratsay tompo fahasoavanao magaga. Halleluja! Manonaka dana Jesosy Kristy ho any amin'ny tokantranonao sy any amin'ny toerana misy antsika tsirairay avy izay mampandroso an'izao fandaharana zao dia voalohany dia mankasitraka an'Andriamanitra satria mbola mety tombotsoa tombonandro ivelomana ary misaotra amin'ny mpanompon'Andriamanitra Dr Renatsy Mivady ihany manome sehatra ahafahako manompo eto androany androany ravavy sy anadahako malala amin'ny tompo alahady voalohany amin'ity taona vaovaotia dia mino ampahita ianao aniny tompo. Fa amin'izao fotoana izao dia ito fandarantsika fa maki tenin'Andriamanitra tenin'Andriamanitra vakintsika ao amin'ny Korintiana de Korintiana 3:17 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy ary ny tompo izany fanahy izany ary izay itoerany fanahin'ny tompo no itoerany fahafahana. Halleluja! Mino afa misy olo afaka eto androany satria fantako fa misy voa beda be andeha afafin'Andriamanitra misy tenin'Andriamanitra ho afafiny amin'ny fiainako sy amin'ny fiainanao satana fa manao planiny f'Andriamanitra kosa nafaka anao amin'izany androany. Asandrato feonao amin'izao fotoana izao dia mivavaha ianao raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy misaotra anao zay Andriamanitra mankasitraka manome voninahitra anaranao no ny fahasoavana sy tombotsoa lehibe dada izay omenao any androany amin'izao fotoana ivavahanay izao dada amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo na inona tetikadiny sy miplazy satana izay hitondra fanelingelena sy vavarimbarinana izay ana amin'ny tokantrano na izay amatotra amin'ny fon'olo dada ka tsy dirany tsy andray fahasoavana izay manao any tsirairay avy eto amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo nazahoako manafaka an'izany nezaneza zany tompo nezaneza misy olona manaraka an'izao fotoana izao nezaneza misy tokantrano mampandroso an'izao ny afo ny fanahy masina alefako any amin'ny tokantrano tsirairay avy any ninona ny plany satana ninona fomba izay anaovany tsy azahoany ny anjara voatendry ny tsirairay avy eto ny hery sy ny fahefana izay efa nomen'Andriamanitra anay amin'ity tany ity azahoako manala ny tsirairay avy anatina fatorana ary tonoako fa afaka ny olona rehetra izay manaraka an'izao vavaka izao rahan'i Jesosy Kristy afafako anaty fon'ny tsirairay avy any afafako amin'ny tokantrano tsirairay avy any mamatotra an'izay fanahy mamatotra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy miditra ny fahasoavana miditra ny voninahitra miditra ny herin'Andriamanitra any amin'ny tokantrano tsirairay avy ny rahan'i Jesosy mandrakotra ny tokantrano sy ny fon'ny tsirairay avy any manonona fandresena sy fanapana ho an'ny olona rehetra izay mandresy manaraka an'izao vavaka izao ho voninahitry ny anarany re amin'ny anarany sarobidy Jesosy Kristy naovoko izany vavaka izany Alleluia amen. Halleluja! Tsika hiara iverana azy ary anandratra anazy ary miaro indrindra oka tena ho feno fideran'Andriamanitra ny fonao tsika hiara iteraka avy hatrany ary ankalaza an'Andriamanitra. Tonga ny andro ny fiderana tonga ny andro fankalazana Ilum turun tum siken, wakavana
satanao izay fa tsy aminao e fiderana no ety misaotra ny anaranao e miafaliana no indro asehona e fa misatana rirana eo feno fiderana nao izay riraha eo misatranao e no ny soa sese zay nampafinavana misatranao misatranao izay fa tsy aminao e fiderana no ety misaotra ny anaranao e miafaliana no indro asehona e ka misatranao rirana eo misatranao izay fa tsy aminao e fiderana no ety misaotra ny anaranao e miafaliana no indro asehona e ka misatranao rirana eo ny fahasoavany tompo no natozao anay e ary famindrapony marsa mandrakizay ny fahasoavany tompo no natozao anay e ary famindrapony marsa mandrakizay zay mahatonga anay zay mahatonga anay zay mahatonga anay zay mahatonga anay amiko azy zay mahatonga anay fa zay mahatonga anay satria tsara Jehova zay mahatonga anay zay mahatonga anay zay mahatonga anay amiko azy zay mahatonga anay fa zay mahatonga anay satria tsara Jehova ny fahasoavany tompo no matozao anay e fa ny famindrapony marsa mandrakizay ny fahasoavany tompo no matozao anay e fa ny famindrapony marsa mandrakizay zay mahatonga anay zay mahatonga anay zay mahatonga anay anoko azy zay mahatonga anay fa zay mahatonga anay satria tsara Jehova zay mahatonga anay fa zay mahatonga anay zay mahatonga anay anoko azy zay mahatonga anay fa zay mahatonga anay satria tsara Jehova. Haleluya. Ndotsika ny manompo ny maso fa ny telo-boatra satria afiaza moa famonjentsika raha tsy avamin'Andriamanitra lehiany. Haleluya. Manompo ny masopa atendrombohitsava afiazamo ny famonjenay manompo ny masopa atendrombohitsava afiazamo ny famonjenay famonjenay avy amina fitahinay avy amina fandreseko avy amina
faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompony tenako a dia makasitraka an'Andriamanitra ihany kokoa ako fa mbola velonay n'androany afaka manompo anazy makasitraka mpanompon'Andriamanitra vady mbola nanome fivelarana amin'ny asa fanompony tonga ny tena fotoana tsara indrindra antsika dia fotoana fanatitra fotoana fitahina halleloia tena ho voatady koa ny ianao androany satria manome an'Andriamanitra iaraka maka ny ten'Andriamanitra avy hatrany izay hitantsika eo amin'ny ohabolana toko 7 andiny 7 ka hatramin'ny 1 iaraka vakintsika rehefa hitantsika mankalaza an Jehova amin'ny fanananao sy ny amin'izay voaloham-bokatrao rehetra ka dia ho feno mitafotafo ny fitoeram-barinao ary iotra ny ranom-boaloboka eo amin'ny vata fanatazanao anaka aza manamavo ny famaizan'i Jehova ary aza tofoka amin'ny fananarany halleloia ery ambony ery dia misy tendrony kely io hoe mankalaza mandidy mihitsy ny teto ty ohabolana ty dia ohabolana nosoratan'i Solomona tena tsapan'i Solomona zany hoe rehefa mankalaza an'Andriamanitra ny amin'ny voaloham-bokatritsika isika dia misy fitahina ho azontsika rehefa mahay mankalaza an'Andriamanitra isika amin'ny fananantsika dia mahazo fitahina lehibe tsika eo ambany eo sady dia efa miteny amintsika mampafantatra antsika hoe rehefa mankalaza isika voaloham-bokatritsika rehetra dia ho fery mitafotafo amin'ny fitoeram-barinao izy tsika moa tsy mamboly fa miasany amin'ny orinasa dia rehefa mankalaza zany tsika amin'ny fananantsika amin'ny voalohan'ny vokatritsika ho an'Andriamanitra amin'ny karamantsika dia ho fenony hatrany poketratsika tena tsy lainga zany fa tena marina ho feno foana ary tsy ho ritra mihitsy ny eo am-pelantanantsika tsika mieritreritra hoe kely ny volantsika fa mahavita an'izay zavatra rehetra tokony ho ataontsika ny volantsika dia mbola eo ambany eo misy kely teny eo amin'ny 12 fa izay tia Jehova ozy izy no anariny dia tahaka ny ataon'ny ray amin'ny zanaka tsika tena tia Jehova zany dia anariny amin'izany ampianarintsika ny mba hitahiny atsika tena dadantsika izy zany satria tahaka ny ataon'ny ray amin'ny zanaka ozy izy ohatra ny ataon'ny ray mpianakaviana amin'ny zanaka zany mananatra izy rehefa tia anananao amin'ny fahatsarana sy ny fahasoavana dia mbola tohizantsika zany ten'Andriamanitra zany izay hitantsika ao Malaka toko 7 andiny 10 izay manao hoe etonareo ny 10 karena rehetra ho ao amin'ny trano fireketako mba hasikanina ao an-trano ary izaho toetra amin'izany aho hoy Jehova tompony maro raha tsy hovahako ny varavaranlanitra ho anareo ka ampidinako fitahina manana ambiampy ho anareo halleloia tsy ny tena izy mba nanako fitahina manana ambiampy ho anarery fa ho antsika rehetra izay manome an'Andriamanitra zany dia hitantsika izy eto izy ny 10 karena ho an-trano fireketana mba hasikanina ao an-trano entsika ao an-trano Jehova ny 10 karena mba ahatonga ny trano Jehova ho asoavina maro be ny lanany volany apa 10 karena hitoriana filazantsara misy any amin'ireny toerana lavitra be reny tsy tonga ny tomobile fa avion reny dia efa andraisantsika anjara amin'ny alalan'ny apa 10 karena mba hahavoavonjy namantsika matoza asy ianao teto androany navotan'i Jesosy navotan'Andriamanitra dia nisy olona ny asa tao ambadika izany nisy fotoanan'ny olona ny asa tao nisy volan'ny olona nafafy tao mety ny karazany zavatra maro samihafa ny azo atao amin'ny resaka fanatitra sy ny apa 10 karena fa tadio hoe tsy toy izao zasy ianao raha tsy nisy ambadika an'izany rehetrarehetra zany raha tsy hoe tena nisy olona nafoy nanatanteraka ny ten'Andriamanitra dia mbola ho tohizantsika izany teny zany ao amin'ny Luka toko 9 andiny 7 izay manao hoe omeo dia mba omena ianareo fatra tsara sady ahitsana no afatratra ka mihoatra no omena ho ao ampofonareo fa izay fatra ataonareo no amarana ho anareo kosa halleloia izay ilay hoe izay afafinao no jinjainao amin'ity volan'ity dia ny teny faminaniana hoe famafazana dia ny teny faminaniana ao antsika koa amin'ity taon'ity hoe fahavokarana nampianaram-panompon'Andriamanitra hoe mila mamafy sika vao mahazo vokatra dia arakaraka ny fatra ataontsika amin'ny famarana no amentsika ny no afafintsika no jinjaintsika raisitsika ohatra fotsiny hoe mamafy varytsika eny amin'ny tambary fotsiny ohatra tsika angamba mahalala hoe mahafantatra daholo hoe tambary efa nahita tambary daholo dia efa nahita vary vokatra
raha ohatra hoe atsasaky ny tambary fotsiny no volena vary hoe dia azo vokatra be tabe hoe afeno tambary ianao fa tsy maintsy ny atsasany no volenao dia atsasany any zany no vary ho raisinao, atsasany any zany no vokatra ho raisinao. Dia tahaka izao koa tsika hoe manome zay tena hoe fatra tsara ho an'Andriamanitra, manome zay tena tsara indrindra an'Andriamanitra dia ataony fatratra zany dia tena hoe ho very mitobaka mihitsy ny arany nomeny atsika eo amin'ny lohanantsika, ho hita amin'ny masontsika mihitsy zany. Ary Andriamanitra tsy olombela akory ka ndaingy fa manatanteraka ny teniny izy. Eo amin'ile Malaka io izy miteny hoe mitahantsika izy dia ho asiany teny mafy valalam-pandala, tena mandinika an'io ianao dia tena tsapa mihitsy ny Andriamanitra miasa antsika rehefa mameo anazy tsika. Ka alohantsika tena hoe afoy ho an'Andriamanitra zay tsara indrindra no fotsika ho an'Andriamanitra. Alohantsika natateraka ny tenin'Andriamanitra fotsiny androany ameo anazy. Alohan'ny anaterantsika zany ametrahantsika amin'ny fanatritsika any amin'izay toerana misy anazy dia hivavaka alohantsika angataka famelana amin'Andriamanitra mba hahatonga ny fanatritsika tena hoe akasitrahan'Andriamanitra, angataka famindra-po tanterakantsika satria indraindray tsika misy olona anaovantsika vava dia maratry ireny olo ireny na ihany kokoa toe-pontsika konkoa mety tsy madio dia alohan'ny tena hoe anatonantsika n'Andriamanitra fanatra dia hivavakantsika ho reglentsika tanteraka mombantsika eo anatrehan'Andriamanitra. Ndao hivavakantsika tompo. Ray amin'ny anara-maheranao Jesosy misaotra sy midera sy manome voninahitra ny anaranao. Mankasitraka anao satria tena tsapanay hoe miteny amin'ny fiainanay foana ianao fa izay indraindray tompo no manao kitotoa ny teninao. Tompo misaotra fa tena mananatra ianao androany fa alohany anateranay izany fanatra izany sy alohany data hoe ametrahanay fanatra izay any amin'ny toerana izay tokony ho izy dia mangataka famindra-po tanteraka aminao zay satria izay ny tena hoe alohany anaterana fanatra eo amin'ny altaranao dia mila aloha mihavana amin'ny havanay zay amin'izay hoe nanao zay hoe nisy fahadisoana nataonay dia mamindra-fo aminay Jesosy raha avy aminay nahatonga ny olona hoe mety naratra. Ary raha ohatra koa ka ilay olona no nadratra anay dia mamindra-fo ianao amin'izy ireny, mamelahy ianao an'izy ireny. Tianay Jesosy ny fanatitra ho raisinao, tianay hoe tena hoe ho tahinao amin'ny alala fanatitra tokoa zay, tianay hoe ho hitanay tokoa zany teninao zany, tianay hoe marina amin'ny fiainanay tokoa zany teninao zany dia eto zay tena mangataka famindra-po tanteraka zay mba tena ho diovinao mba ho akasitrahanao zay fanatitra zao mba voninahitra ny anaranao rery ihany mankasitraka anao zay tompo dia rainy ianao ankalazainay ianao. Misaotra Jesosy, aleloia, amen. Araka ny vaovao moa hatramin'izao fiangonana mbola tsy ho fa tehirizy tsara fanatitra anao dia miandry ny toromarika mpanompon'Andriamanitra ny anatanterana ny fandraisany an'izany dia tahiny tompo manokana ianao. Aleluia. Alohan'ny andrisana antsika tenin'Andriamanitra ndeo tena amboarintsika mihitsy ny momba antsika amin'izao fotoana izao tena hoe tsy isika fa Andriamanitra. Amin'izany mba afaka miasa tanteraka amin'ny fiainantsika izy. Ny fiankofana makony hoe tsy hoe milaza momba antsika fa miankohaka amin'Andriamanitra noho ny fahalebiazany. Dia mino fa ho ataonao zany aiza misy anao dia tena ho raisin'Andriamanitra epoka manitra ao anatrehan'izany ary ao anatin'izany Andriamanitra no andatsaka mifanana indray mikasika amin'ny fiainantsika tsirairay avy eto any. Sandraky ny tananao teneny hoe afifanay masina ento izahay. Miarakantsika. Afifanay maso ento eo anatrehan'ilay raitsy toa Jesosy, ianao no nanokatra ny lalako famindra-po lehibe. Apentsika afifanay masina, afifanay masina eto eo anatrehan'ilay raitsy toa
Filha,
ianao zay mankalaza ny anarana masina. Andriamanitra tsara ianao, mpanao tsara ihany koa. Tena tomboso lehibe ho anay dada, iona aminao amin'izao alahady voalohany indrindra ity amin'ity taona ity dada. Tsapanay raha io fa tena tianay ianao. Ny famindraponao marina dada dia tena miavao isan'andro isan'andro. Eto indray izay dada tena vonona ndre any teninao. Vonona andreanao androany tompo. Ary mivavaka ihany koa izay ho an'ny olona rehetra izay manaraka an'izao live izao. Rehefa tonga eto ny mpanomponao, rehefa tonga izy hitondra vaovao avy any an-danitra izay nomenao anazy mba ho zaraina aminay eto androany. Tena mindray dada fa hiasa ianao amin'ny fiainan'ireo olo ireo tena hitondra fiovana. Vao manomboka ty taona ty dada tena hoe fatsaranao anaraka anay tsirairay avy mba voninahitry ny anaranao irery any. Tena misaotra anao zay dada fomba fiasanao magaga. Tena tsara tokoa ny eo anatrehanao. Marina mihitsy ny teny David hoe ray andro akanjonao dia tsara noho ny arivo ny alevelany. Tena tsara ianao, tena feno fifaliana zay dada. Dia rainay ny anaranao masina satria Andriamanitra tsy miovy ianao omaly anio ary mandrakizay. Halleluja. Fiderana sandatray no fitoerana miankoky izay iterana manandratra ilay anara masina eo ambony fiderana sandatray no fitoerana miankoky izay miterana anandratra ilay anara masina masinyanao bevoninahitra mendrikanao tompony sandratra izao retrizao unikana teyanao tompo yanao misandratao eo ambo
Alleluia, miarabantsika rehetra amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy a, tonga amin'izao alahady a voalohan'ny volana janoary zao a, alahady voalohany amin'ity taona ity, taona 2024 ary miarabantsika rehetra zay eto a, Novolaina, Felicia, Felana, i Antamalala, Nadia, ao ihany koa i Saondra, Saoly, ao ihany koa i Pasteur Normand, ao ihany koa i Aurélia, ary ao ihany koa Nourso sy Alvinio. Miarabantsika rehetra zay manaraka ihany koa anty fotoana ty eo amin'ny Facebook, Andriamanitra ny fiadanana ny ombanao ary manana vaovao tsara ho anao androany mbola tsy adinon'Andriamanitra tsika, mbola nanome révélation Andriamanitra amin'izao fotoana sarobidy zao, fotoana zay ionantsika amin'ny lanitra, satria aza diny fa ny fotoana tahaka an'izao zay fotoana ahafahantsika midera an'Andriamanitra, ahafahantsika mihaino ny tenin'Andriamanitra dia fotoana iona ny lanitra sy ny tany. Halleloia. Ary andaontsika hivavaka mba ny fanahy masina no hitarika an'izao fotoana izao. Ny fanahy masina ny anokatra ny vavako anao hiteny eo amin'ny fiainanao, tsy noho ny amin'ny fisainako, tsy noho ny amin'ny fahaizana nana, fa noho ny amin'ny fanahin'Andriamanitra. Amen. Asandrato ary ny feonao dia ndoantsika hivavaka. Raha eo amin'ny anara-maherinao Jesosy dia mbola misaotra sy midera mankalaza anao amin'izao andro maraina zao. Ahafahanay Andriamanitra mizara ny tenao, ahafahanay manompo anao, ahafahanay Tompo midera anao. Misaotra anao zahay fanahy masinao amin'ny fitarihanao lalana. Andriamanitra lehibe ianao ary Andriamanitra mahavita azy ianao, Andriamanitra mahakasika ny fiainan'ny tsirairay avy ianao. Ka androany Tompo meteza noho ny amin'ny fahamarinanao, noho ny amin'ny famindraponao lehibe, noho ny amin'ny fitiavanao, meteza hikasika ny fiainan'ny tsirairay avy. Tompo oka fero zay teny rehetra zay hivoaka eto Andriamanitra mba araka ny sitraponao sy araka ny fonao sy ny sainao, araka ny planinanao, amin'ny anara-maherinao Jesosy Kristy nanaovako izany vavaka izany. Amen. Amen. Hotahina indrindra ianao mino fa ao aorian'ity toriteny ity dia hisy zava-baovao amin'ny fiainanao ary avokatra be dia be ianao. Amen. Ity taona ity moa dia atao hoe taonan'ny famokarana, taonan'ny famokarana, fahavokarana, tena hoe fahavokarana be dia be, satria rehefa miaraka amin'ny Tompo dia misy fahavokarana be dia be. Amen. Ary ny teny dia hoe ao anatin'ny fotsika dia hoe eo amin'ny Salamo 144 dia miteny hoe ho feno ny trano fitehirizanay ka isy vokatra betsaka samy hafa karazana, hiteraka arivoarivo sy alalina ny ondrinay any tsahanay. Amen. Izay ny eo am-pontsika rehetrarehetra ary toto-sain'Andriamanitra zany eo amin'ny fiainantsika amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy. Ary araka ny efa nizaraina moa dia ny hoe lalàna voalohany amin'ny atao hoe fahavokarana dia ny atao hoe famafazana. Tsy misy vokatra ianao raha tsy misy zavatra nahafafy tao. Tsy afaka hoe hihinana manga ianao raha tsy namafy manga, tsy afaka hihinana lôtsia ianao raha tsy namafy lôtsia. Ary izay ny lalàna voalohany ny atao hoe amin'ny fahavokarana dia ny famafazana. Izay moa no lohahevitra n'ity volana ity dia hitantsika amin'ny Korintianina faharoa toko 7:21, Korintianina faharoa toko 7:21 hoe fa izao no lazaiko izay mamafy kely dia kely no jinjany, fa izay mamafy be dia be no njinjany. Amen. Ny Baiboly dia mampianatra antsika ary mampiseho ho ampitenenana antsika matetika ahafahantsika manana an'ilay fahendrena hitantanantsika ny fiainantsika, ahafantarantsika hoe inona ny lalam-pizorana, inona ihany koa ny conséquence na hoe inona ny vokatra ny fanapa-kevitritsika androany. Takan'izany hoe raha tsy mamafy tsy mijinja, izany hoe misy action, misy zavatra tokony ataontsika dia misy valiny dia
ny ohatrany hoe mamafy zao a zay ny fihetsika ny fanapa-kevitra ataotsika dia ny valiny zay a misy vokatra. Halleloja. Ary araka ny tenin'Andriamanitra ihany koa hoe itsika zany amin'ny resaka famafazana dia tsy mitsahatra mihitsy ny mamafy, hoe tsy mitsahatra na maraina na hariva. Araka ny teny amin'ny mpitoroteny paraika 10:9 miteny hoe ary amin'ny maraina dia afafazo ny voanao, ary amin'ny hariva dia aza tsahatra ny tananao, fa tsy fantatrao izay hovanina na ny teo aloha na ny teo aoriana, na angamba samy hovanina avokoa izy roa mitonta. Amen. Mampianatra antsika amin'ny Baiboly hoe ahoana moa zany atao hoe famafazana zany. Ary eto ihany koa tiako tenenina anao fa na amin'ny fotoana inona na amin'ny fotoana inona, na amin'ny toerana aiza na amin'ny toerana aiza misy ianao dia hain'Andriamanitra tao mampitombo ny famafazana izay ataonao. Halleloja. Jereo tsara ny tantaran'ny Isaka. Tamin'izany fotoana izany hitantsika ny tantaran'ny Isaka amin'ny Genesis 9:20 dia manomboka eo amin'ny 1:1. Izao no tenin'ny Baiboly hoe amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy, ary nisy mosary indray teo amin'ny tany afa-tsy ilay mosary voalohany fony fahavelon'i Abrahama, ary Isaka nakany Abimeleka mpanjaka amin'ny Filistana tany Gerary. Jereo tsara. Voalohany aloha sady nisy mosary ny tany, faharoa lasa nandeha ny vahiny tany an-tanin'olona Isaka. Zavatra paramètre anankiroa goavana zany ohatrany hoe ianao zany amin'izao fotoan'izao raha misy mosary eo amin'ny tany hoe tsy mandeha zany zavatra rehetrarehetra dia lasa ianao makany amin'ny tany hafa izay misy mosary ihany koa. Dia zao jereo ny tenin'ny Baiboly eo amin'ny 1:12 dia namafy tamin'izany tany zany Isaka ka nahazo zato eny tamin'izay taona izay satria efa notahiny Jehovah izy. Amen. Hitanao na dia any amin'ny tany iay azy na dia any tany fivahinanana azy namafy tamin'izany tany zany Isaka ary nisy vokatra be dehibe. Ary teneniko anao mihitsy eo amin'ny 13 misy hoe ary nanankareny raha lehilahy ka nandroso sy nitomby ambara-pahatongany ho mpanjato be indrindra. Amen. Ary fananana be izy dia ondry amanosy sy omby ary andevo maro ka dia nialina azy ny Filistana. Hitanao zany na fotoana inona na fotoana mosary azy ka misy ny lalàna ny famafazana dia tsy maintsy misy koa ny lalàna ny fijinjana ao ambadika ao. Ary naiza misy anao na any amin'ny tany vahiny aza misy anao dia misy foana zany. Mino eto fa raha namafy Isaka tamin'izany tany zany dia nahafantatra izy hoe namafy betsaka izy tamin'izany tany zany, ahafahany koa mijinja betsaka miaraka amin'ny Jehovah. Halleloja. Satria izao ny tenin'Andriamanitra amin'ny Galatiana 5:7 hoe aza mety fitananareo fa izay afafin'ny olona no jinjaina, fa izay mamafy amin'ny nofony dia hijinja fahasimbana avy amin'ny nofo, ary izay mamafy amin'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay avy any amin'ny fanahy. Ray aloha izy sady namafy matoa izy nahazo dia nisy zavatra ny fafazany tao. Fa araka ny tenin'Andriamanitra dia hoe satria eo amin'ny 12 satria efa notahiny Jehovah izy, zany hoe nisy lalàna ara-panazany tao nampiariny Isaka ihany koa, tsy hoe lalàna ara-nofo fotsiny, tsy hoe fahalalàna fotsiny. Raha fahalalàna fotsiny dia zao tsy misy zavatra mitombo zany any amin'ny desert, fa misy lalàna ara-panana mpiariny Isaka ihany koa tao. Ary zay ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny le Galatiana 5:7 izay mamafy amin'ny nofony dia hijinja fahasimbana avy amin'ny nofo, ary izay mamafy amin'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay amin'ny fanahy. Zany hoe nisy vo nafafy tao nisy vo ara-panahy ihany koa nafafiny tao. Tsarovy Isaka dia zanaky Abrahama, i Abrahama mpanao ampavokan-karena. Halleloja. Zany hoe Isaka zany tao anatin'le vokatra mety azony tao, tsy hoe nanao investissement fotsiny izy hoe namafy fotsiny, fa nisy fihetsika ara-panahy koa nataony tao izay nakasitrahany Jehovah.
alleloia. Ary rehefa akasitrahany Jehovah nataonao a dia tsy any amin'ny kitapoloaka ny famafazanao. Alleloia, tsara ny tombontsika. Fa etsika aloha dia teny hoe inona ary le voafafy. Matetika mantsy rehefa miteny hoe ndao mila famafazana dia resa-bola foana resahana. Teneniko anao fa eo amin'ny fiainana tsy resa-bola ny voalohany fa Andriamanitra ny voalohany. Araka ny tenin'Andriamanitra katsao aloha ny fanjakan'ny lanitra dia anaraka anao reny. Araka ny teny eo amin'ny Deutéronome 4:20 koa andiny voalohany raha ohatra ianao ka mihaino sy mankatoa ny tenin'Andriamanitra dia izao afitahiana zao no anaraka anao, zany hoe misy ny ara-panahy aloha voalohany. Amen. Ary izay ny zavatra misy eto ambony tany dia hoe ny zavatra rehetra izay hitanao, na seza ipetrahanao na voninkazo na ninona hitanao rehetrarehetra dia efa tany amin'ny toeran'ny fanahy tany io aloha, izay vao tonga tetỳ tany. Izany hoe nisy fisainana na pihetsika Andriamanitra ilay fisainana hoe ianao mila mamorona seza. Dia nieritreritra ilay olona ahoana ny amoronako an'ity seza ity, ohatran'izao nalainy tany amin'ny fiaina tsy hita tany ilay hevitra dia natao mitonga eto amin'ny fiainana hita. Izay mahatonga ny hoe na ny famafazana sy ny finjinjana ihany koa dia misy zavatra alaina any amin'ny fiainana tsy hita, misy zavatra alaina any amin'ny fiainan'ny ara-panahy, misy zavatra alaina avy amin'Andriamanitra. Alleloia, satria zavatra rehetra dia an'Andriamanitra. Tsika ge mandalo eto ambonin'ity tany ity matona sain'Andriamanitra misy hoe misy lalàna ny famafazana sy ny finjinjana eto ambonin'ity tany ity dia natao arahana zany. Tahakany hoe ny lalàna eto ambonin'ity tany ity misy ny andro sy ny alina mitsangana miposaka amin'ny masoandro tonga ihany koa ny volana dia misy zavatra tokony arahana zanao, misy fahindrena tokony fantarinao. Ary ny any tena mahafinaritra anahy dia izao hoe ny fanjakan'Andriamanitra dia tena manodidina antsika marina, satria amin'ny alalan'ny asan'Andriamanitra ny azahoanao fahindrena. Amen. Hitantanana ny fiainanao. Toy izany ihany koa ny resaka famafazana. Inona aloha zany le atao hoe vo afafinao. Inona le vo afafinao? Raha hitentsika hoe resaka vola, efa miteny omaly hoe na eo aza ny vola amina miliara ka tsy eo ianao dia atao inona moa zany le vola? Fa ny vo voalohany ara-baiboly dia ianao zanak'Andriamanitra. Amen. Ianao le vo voalohany araky ny Andriamanitra. Jerentsika izany eo amin'ny Matteo 7:7. Izay izy ny tenin'Andriamanitra Matteo 13:38. Ny tanimbary izy dia izao tontolo izao. Ny voa tsara dia ny zanaky ny fanjakana. Amen. Zanaky ny fanjakana lanitra. Ny voa tsara dia zanaky ny fanjakana lanitra. Izao tontolo izao ny tanimbary. Amen. Ary matoa misy ny voa tsara dia misy koa ny voaratsy na hoe tsy parifary. Ary mazava ny tenin'Andriamanitra eto miteny izy hoe ny tsy parifary dia zanak'ilay ratsy. Amen. Zay mahatonga ny hoe itsika mila mandeha ara-panahy rehefa miaraka amin'Andriamanitra mba hahatonga antsika ho voa tsara zanaky ny fanjakana. Satria misy koa ny zanaky ny ratsy, misy ny zanaky ny devoly, misy ny tsy parifary izay miara mitombo amintsika eto amin'ny tanimbary. Fantatry Jesosy moa zany hoe matoa tsy tonga dia asorona ny tsy parifary fa avela hitombo miaraka amin'ny voa tsara eo dia vakio ny baibolinao ao amin'ny Matteo 7:5-7 ka hatrany amin'ny 5:7 vakinao momba an'izay. Fa eto aloha tiako tenenanao hoe lay vo atsara, lay vo mila afafy dia ianao. Amen. Ianao lay vo afafy. Ary hitanao talohantsika mety hoe teraka amin'ny maha-olombelona antsika, fa rehefa tonga eo amin'ilay fiterahana indray tsika, eo amin'ilay fiterahana faharoa isika dia lasa voa tsy mety loha. Amen. Zany hoe lasa vo azo afafy, afantatra fa tsy maintsy hamokatra.
fantatra fa tsy maintsy hoe isy vokatra eo amin'ny fiainanao amin'ny mahazanak'Andriamanitra anao. Jereo amin'ny Petera voalohany 1:7-20. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra fa efa teraka indray ianareo, tsy tamin'ny voa mety ho loha fa tamin'ny tsy mety ho loha, fa tsy tamin'ny mety ho loha fa dia ny tenin'Andriamanitra izay velona sady maharitra. Amen. Matoa ianao nateraka indray, lasa voa tsara ianao satria ianao nandray an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy, nandray an'ilay tenin'Andriamanitra ho velona ary miaina araka ny tenin'Andriamanitra velona. Amen. Ny fandraisana an'i Jesosy Kristy tsy hoe arak'ilay izy, tsy hoe fombafomba mpivavahana, fa tena fifandraisana. Zany atao hoe fandraisana an'i Jesosy Kristy, fandraisana ny tenin'Andriamanitra, tena toe-ponao, toe-piainanao mihitsy ny tenin'Andriamanitra, toe-piainanao mihitsy ny Kristy. Izay ilay hoe Kristy ao anatinao dia rehefa velona ao anatinao ny tenin'Andriamanitra dia lasa votsara ianao, lasa mamoy vo be dia be ianao. Halleloja. Satria izay ilay hoe tsy ianao tsony no velona, teraka indray mandeha ianao dia maty ianao, dia nateraka indray miaraka amin'ny Kristy ianao. Ary izay nahatonga ny hoe ny voanakay raha tsy maty mihitsy, tsy mamokatra be dia be raha tsy atao anaty tany, raha tsy nalevina. Izany hoe nalevina niaraka tamin'ny Kristy ny fahotanao dia mitsangana ianao voa vaovao tsy mety loha. Amen. Izany hoe ninona ataonao, ninona tenenao rehefa arakaraka io tenin'Andriamanitra io dia tsy maintsy mamokatra ary mamokatra be ianao. Amen. Tahaka ny Isaka, na iza misy azy dia afaka namokatra be izy niaraka amin'Andriamanitra satria nisy fifandraisana niaraka tamin'ny Tompo. Alleluia. Ny voa dia ianao. Alleluia. Ary ity misy révélation anankiray izay nahafinaritra be anahy nahazahoako an'izy ity satria mora tadidinao ihany koa. Ao anaty Baiboly misy ilay hoe 3F. Tsika kristianina matetika rehefa miteny dia hoe 3F dia inona moa ilay 3F hoe finoana, fanantenana sy fitiavana. Fa amin'ity resaka famafazana voty tsika aloha dia mijery hoe inona aloha ilay voafafy. Hoe mila fantatrao ilay voafafy. Ianao zany aloha ny voalohany ilay voafafy. Izany hoe ianao zany mila produire, mila misy vokatra eo amin'ny fiainanao. Amen. Fa misy ilay 3F, fa izy koa misy ilay 3T ao anaty Baiboly. Inona moa ilay 3T dia ilay vo anao zany. Voalohany talenta, faharoa toetra ary fahatelo miteny. Amen. Averiko talenta, toetra, teny. Zay ilay 3T vo ao aminao ao. Voalohany ny talenta. Efa fantatsika ny tenin'Andriamanitra tamin'ny momba ny talenta hoe eo amin'ny Matthieu 5:20. Matthieu 5:20 dia misy oam-pitenenana anankiroa ao. Le oam-pitenenana moa mila fantatsika hoe fa maninona no nataon'Andriamanitra oam-pitenenana satria secret lanitra tsy ho an'ny olona rehetra. Tsarovy tsara zay, secret lanitra tsy ho an'ny olona rehetra fa ho an'ireo izay manompo an'Andriamanitra. Alleluia. Dia hitanao mazava ny tenin'Andriamanitra eo satria nazavain'i Jesosy mihitsy hoe matoa izy ny teny amin'izay le secret lanitra dia ho an'ny zanak'Andriamanitra. Satria izy hoe aloha ny adala ho adala ihany, ny endro foana, tsy miteny akory izany hoe aza atao mpianatra ny firenena rehetrarehetra, fa zao misy ny olona efa zanaky ny fahaveresatra. Ka hovakiako aminao vetivety eto amin'ny 5:20 eto moa zany misy amin'ny tapany voalohany dia misy an'ireo vehivavy 5 adala dia nisy vehivavy 5 endry. Amen. Izany hoe ireo zany dia ny zavatra nomenana azy. Alleluia. Ny zavatra nomenana azy tao dia nisy solika nomenana azy tao.
tao anatin'ny fitondrany sy ny fanalany dia naharitrela mipapakatra mitovy ihany zany hoe nomena zavatra ry zareo dia asaina miandry dia ho avy ny papakatra dia nisy anankidimy tao izay mitazona an'ilay solika ary misy dimy tao dia tsy aolomo zany tsy ampy tsy niveye zany tsy naharitra tsy nisaina hoe mety aharitra ity zavatra ity fa mila ampitomboako ny solika izay ty ampelatanako dia ohatran'izany koa hoe tsy fantatrao ny zavatra mety iseho amin'ny fiainanao fa mila ampitomboanao foana ny talentanao izay nomen'Andriamanitra anao. Amen. Satria ho avy ny andro ho tafiana aminao io zavatra io. Aleluia. Dia hitantsika teto ny tantara fa ny vehivavy adala 5 dia tena nidy ny varavarana ary ny vehivavy endry 5 izay nanana ny solika sy nampitombo solika dia tafiditra tao anatin'ny fitahiana miaraka tamin'ny ilay atompony. Dia ohatran'izay koa eto ihany eo amin'io Matthieu 5:20 io ihany koa dia niteny i Jesosy hoe manomboka eo amin'ny 7:40 fanjakan'ny lanitra toy izy dia takany olona izay fandehoany an-tany ka niantso ny mpanompony dia nanolotra azy ny fananany. Amen. Izany hoe nisy zavatra natolotra zany tao ianao tamin'ny ianao voateraka alohan'ny naterahanao azy dia efa fantatry Jehovah ny momba anao. Amin'ny Jeremia izy miteny an'izany hoe alohan'ny nohariko tao an-kibon'iny ianao dia efa fantatry ny momba anao. Izany hoe fantatry Jehovah ilay talenta efa napetrany tao anatinao ao. Ary efa tonga ny fotoana ilay andraisanao Jesosy Kristy tsy mety lotsony ny talenta nomeny anao iny ary mbola nampiny iny talenta nomeny anao iny fa mila kojakojainao iny vo iny, mila afafinao iny vo iny taka ny eto amin'ity oam-pitenenana amin'ny talenta ity hoe ny 5 izay nahazo 5 dia nampitombo ahazo 5 mihoatran'izay. Ny olona tsirairay avy dia manana talenta, tsisy an'izany hoe ianao tsy manana talenta zany. Indray na talenta mampime fotsiny aza ny anananao. Amen. Zany zao mahita Louis de Funès ohatra be dia be talenta mampime ny ananany. Be dia be ny olona amintsika aminy dia tonga ny vola be ao aminazy satria nampiasa ny talenta iny izy, namafy ny talentan'iny izy. Dia ireo koa zao izy ireny fantatra hoe Messi. Inona ny talenta ny Messi? Resaka baolina. Ampiasainy ny talenta iny, afafiny amin'iny talenta iny. Ianao aty Maurice mijery amin'ny Messi, alefa Messi. Izy mampiasa ny talentany, izy mahazo vola, ianao mandany vola manome anazy. Amen. Izany natao hoe vo ao anatinao talenta ary Andriamanitra tsy amin'ny zavaboary rehetra nataon'Andriamanitra dia nasiany talenta ao. Ary ny talenta iny vo iny avy amin'iny vo iny no hohanina. Izany hoe ny talenta iny zany ohatran'ny hoe reny volanao iny. Izay ny teneniko hoe tsy ny vola ihany no mila afafy fa ny talentanao ny reny volanao voalohany na kapitalanao voalohany dia ny talentanao. Amen. Jerevina amin'ny Genesis ary hitan'Andriamanitra fa tsara zany na hatramin'ny hazo azy. Jereva amin'ny Genesis voalohany, Genesis voalohany toko fa 12 ao faraiky amby folo hatramin'ny 12 amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy. Genesis voalohany toko fa 12 hatramin'ny 12. Ary Andriamanitra nanao hoe oka ny tany anirihahatra sy anana mamoa ary azo fihinam-boa izay mamoa. Misy vo zany ao anatin'ilay hazo ao ary samy karazany avy ka manam-boa ao aminy. Misy vo ao amin'ny hazo. Amen. Eny ambonin'ny tany dia nisy zany ary ny tanina nirihahatra sy ny anana mamoa samy araky ny karazany avy
samy hafa ny voa ao anatin'ny tsirairay avy. Indraindray ianao mety hoe ianao le tena mampime iny ao ampiasana, ilainy olona ianao satria raha tsisy fifaliana koa ao ampiasana dia lasa amin'ny olona hiasa. Amen. Dia azo izay manamboa ho aminy samy araky ny karazany avy ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Dia isotikelintsika amin'ny 7:20 amin'ny Genesis voalohany iny any amin'ny 7:20. Ary Andriamanitra nanao hoe indro efa nomeko anareo ny anana manitsamboa, zany hoe misy voa ao anatin'le anana efa nomenantsika, manitsamboa rehetra izay ambonin'ny tany rehetra ary ny hazo rehetra izay misy voa sady manitsamboa dia ho fihinana anareo ireny. Amen. Izany hoe ara-natoraly mihitsy ny nanaovan'Andriamanitra dia zao, misy ny zavaboary dia asiany voa ao anatiny izay mamoy ihany no azontsika hohanina. Amen. Izany hoe raha ataoko amin'ny teny tsotra, le talenta nomen'Andriamanitra anao io, indray mantsy ianao mana talenta fa alevinao le talenta ny zavatra hafa nataonao ny fiainanao, aiza ianao no tsy tototompo. Za zao ohatra ny hoe na dia nomeny tompo, nampiany tompo talenta mampianatra, fa ny talenta voalohany nomeny tompo anahy koa dia ny fanefena, dia za hatramin'izao mbola manefy satria tsy avelako atory le talentako. Amen. Dia rehefa manify dia mahazo vola amin'izay fotoan'izay. Dia ohatran'izay koa ianao hoe misy talenta ao anatinao ao, mila ampiasainao le talenta, mila kojakojainao, mila ampitomboinao le talenta. Izay ny andrasan'Andriamanitra aminao, satria iny no ahafahanao mihinana, izany hoe iny no ahafahanao mahazo vokatra hohaninao. Amin'izay ianao tsy mitotota amin'ny fiainanao hoe zavatra ataoko ohatra ny tsisy manjary daholo. Ahoana moa ny anjary le satria ny talentanao alevinao e? Tokony tsy alevina ny talenta satria izany no voa nomen'Andriamanitra anao. Amen. Ny talentanao tian'Andriamanitra iny hitombo, tian'Andriamanitra hoe hiteny ny tompo Kristy hoe aviry mpanompo tsara sady mahatoky, midira ao amin'ny fifalian'ny tomponao. Amen. Zany fifalian'ny tomponao zany dia zao, ianao le lohany. Ahoana moa ny ahalohany ianao raha tsy efa nomena talenta ianao? Amen. Andriamanitra izay namboly le talenta ao anatinao, mila afantaranao. Ny afantaranao an'le izy dia zao, mety ny olona tena misasatra be manao an'le izy, ny ianao nefa ny ohatran'ny mora aminao manao an'le zavatra zay, dia efa fantatra hoe talentanao zay. Na koa raha miteny zao ny olona inona marina moa ianao, raha hoe miresaka zany hoe iza marina moa zany ianao iny, dia ao mety miteny hoe iny olona iny aloha dia olona mpitsikitsiky lava e, talentanao zany le tsikitsiky lava. Amen. Na iny olona iny aloha dia zao e, azay koa mety afantaranao ny talentanao, fa any anatinao any aza dino fa efa misy voa napetraka-Andriamanitra. Ary efa niaraka tamin'i Jesosy ianao dia voa tsy mety loha io. Amen. Fa mila ampitomboinao io. Alleluia. Faharoa, le te faharoa, voalohany aloha talenta, faharoa ny toetra. Alleluia. Ity toetra ity dia miainga avy any amin'ny fahazarana, satria ny atao hoe toetra dia fitambaran'ny fahazarana kely be lehibe. Ohatra, ianao zatra menimenina, zatra mikitakita, dia ianao zany manana toetra kizitana, dia ohatra zany any amin'ny lafiny ratsy. Fa any amin'ny lafiny tsara dia misy koa hoe toetra be fitiavana ianao ohatra. Amen. Zay le voa afafinao, satria zao ny tenin'i Jesosy, ny azo izy ho fantatrao amin'ny alalany vono, zany amin'ny alalany zavatra avokariny. Matthieu 7:7-9. Vakitsika kely. Matthieu 7:7-9. Ny voany izy ny afantaranao azy, manoto voaloboka amin'ny tsilo ve ny olona na viavy amin'ny songisongo. Ny voany afantaranao any toetran'ny olona anankiray, inona ny zavatra avokarin'le olona iny. Araka ny teninina foana hoe raha ny toetran'le olona dia toetra negativa sy toetra ratsy foana,
dia tsy maintsy izay foana ny voaka ity amin'ny vavany ity. Raha olona tsara misy voa tsara ao anatiny ao dia tsy maintsy voa tsara foana ny voaka ity amin'ny velany ity. Indray mety misy hoe voankazo loa kely ihany iny amin'ny hazo iny aloha e, fa na zany izy ny ankabetsahany dia mamokatra voa tsara. Izay no tenin'i Jesosy hoe amin'ny ahafantaranao dia ny toetran'ny olona anankiray. Alleloia. Anjadiny fa io toetra io hoe izay mamafy ampitiavana dia mijinja famarinana ihany koa e. Fa io toetranao io zany tena mila jerinao akaiky mihitsy. Ohatra ianao zao manana toetra hoe tsy mampitombo ny talentanao fa ny talentan'ny hafa no sasarinao. Izany hoe voeny amin'ny hafa ny sasarinao fa tsy ny talenta ao anatinao ny ampitombonao. Dia amin'io zany tandremo fa amin'Andriamanitra tsy afaka vazivazina. Fa izay tsy mampitombo eo dia inona zavatra iseo asorona aminao ny zavatra nankely anananao azy dia omena an'izay manana ngeza be. Sady eo amin'ny Matthieu 21:43 izy tena miteny mazava mihitsy hoe ary noho izany, Matthieu 21:43, ary noho izany dia lazaiko aminareo hoe esorona aminareo ny fanjakan'Andriamanitra ka omena an'izay firenena mahavokatra ny voany. Amen. Mila mahavokatra. Inona le toetra ao anatinao izay tokony hitondra vokatsoa eo amin'ny fiainanao. Araka ny teneniko teo hoe raha bekizitina ianao sady tsy mpamela olona, izay ny toetranao, dia inona ny voa izay iseho eo amin'ny fiainanao dia voan'ny tension sy voan'ny areti-po sy marary vavony. Izany zany misy voa eo amin'ny fiainan'ny olona tsirairay avy. Raha ohatra indray ianao hoe mpamafy, fantatra hoe aiza no ahafafinao hoe nitoetranao zany le tena mpamafy amin'Andriamanitra, zany hoe aza atao tsinitsinina mihitsy asivy lanja ny famafazanao hoe tena toetranao mihitsy le mamafy amin'Andriamanitra zany. Satria izy ny tena hoe zao toetra amin'izany dia hitanao izy raha tsy hosokafako aminao ny lanitra ary teneniko mafy ny vahalala-pandany. Amen. Izany hoe ianao zany mamafy any amin'ny ara-panahy, toetranao mihitsy le mamafy, tsy hoe satria ianao tenena dia ampatsahivina foana. Teneniko anao nge fa Andriamanitra tsy mila ninina avy aminao mihitsy. Raha anao ny zavatra rehetra anazy ka ianao hijanona eto mandrakizay, fa izy nampindraminy anao ny zavatra rehetra. Raha noana izy dia anazy daholo ireo biby rehetra na akoho na inona ny sakafo tena tianao indrindra an'Andriamanitra io nampindraminy anao fotsiny. Fa izy tsy mila an'izay fa ianao mihitsy ny tiany mitahina. Le voa ao anatinao ny tiany ampitomboana. Izay no mahatonga anazy miteny any amin'ny Korintiana 2:7. Korintiana 2:7 azafady. Korintiana 2:7. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra. Ary izay manome voa ho an'ny mpamafy tsy mofo hoanina dia hanome sy ahabe ny voa fafinareo ary ampitombo ny vokatry ny fahamarinanareo. Amen. Iza mahalehibe, iza mahatonga an'ilay voa ao anatsika lasa be dia be ahafahantsika mamafy dia Andriamanitra. Amen. Anazy dia izay ny ao amin'ny faha 1:10 no tena hoe dia anakarena amin'ny zavatra rehetra ianareo ka androso amin'ny itsipò izay mahatonga ny fisaoranay an'Andriamanitra. Amen. Izany itsipò zany toetra zany. Rehefa mandroso ny itsipònao amin'ny toetra, ampitomboin'Andriamanitra le voa ao anatinao mba hampanakarena-nao amin'ny zavatra rehetra. Hampanakarena amin'ny zavatra rehetra. Tsy hitanao amin'ny fanitrana izany fifaliana toetra zany ampiaro eto amin'izao tany maizina zao, eto amin'izao tany hoe isaky vo mampirehatra mihaino radio, mijery télé, isaky mijery Facebook, vaovao ratsy foana. Ampiaro le toetra ao anatinao, le toetra fifaliana ao anatinao, le positivité ao anatinao. Raha zay no entinao iny amin'izao tontolo zao any amin'ny misy maizina hitondranao mazava. Amen. Any amin'ny misy fahoriana hitondranao fifaliana. Alleluia. Any amin'ny aretina hitondranao fanasitranana. Satria ianao le zanak'Andriamanitra, ianao le voa fafin'Andriamanitra eto amin'ity tany ity. Amen. Ianao le siran'ny tany.
ianao le jiro sy fanevana zao tontolo zao. Amen. Eo anatrehan'Andriamanitra ianao le vonafafy, mahatoka anao Andriamanitra hoe hitondra zavatra betsaka ianao. Ary izay no mahatonga anazy miteny mihitsy eo amin'ny Korintianina teo hoe afaraka toko 7:7 dia anakarena amin'ny zavatra rehetrarehetra ianao. Le zavatra rehetra tsy hoe resaka vola fotsiny fa zavatra rehetra. Manakarena amin'ny fahasalamana ianao, manakarena amin'ny fitiavana ianao, manakarena ianao amin'ny fiainanao, manakarena amin'ny saina ianao, manakarena amin'ny zavatra rehetrarehetra ianao. Amen. Fa le tefaroa mila manana ianao intsi-po, mila manana ianao araka ny teniny ao amin'ny Filippiana 4:4 fifaliana lalandafy. Hoy aho hoe mifalia foana. Mila ianao manana fahampitinan'Andriamanitra. Amen. Mila ianao manana le finoana tsy azo zongozonina. Rehefa miteny Andriamanitra hoe izao dia izay le izy. Alleluia. Ny tefatelo dia ny teny. Zay ny voa ao anatinao. Ary izy ity moa dia hitantsika amin'ny evanjily rehetrarehetra fa eo amin'ny Luka no jerevantsika anazy androany. Eo amin'ny Luka toko 9. Ao tsara ventsika rehetrarehetra. Amen. Luka toko 9 amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy. Eto aloha dia efa fatatsika ty tantara ty fa ho averiko vetivety. Araka ny teniko anao teo hoe ny oam-pitenenana Jesosy Kristy dia nametraka oam-pitenenana ahafahantsika mizatra ihany koa mahita ny fanjakan'ny lanitra. Araka ny tenintsika teo hoe fanjakan'ny lanitra dia manodidina antsika. Mila misokafantsika fotsiny ny masontsika dia mahatakatra ny fahendren'Andriamanitra. Ohatra, ianao dia mila mamafy vo zay vao misakafo. Mijery ny hazo fotsiny ianao, mijery ny fary ianao, mijery ny zavatra rehetra izay mila afafy ianao amin'ny voa, zay ianao vao mahazo ny vokatra. Zany zao fahendren'Andriamanitra mila jerentsika. Dia eo amin'ny Luka toko 9:10 dia hoy izy hoe ianareo sisy no nahavela pahalala ny zava-miafina ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa ny olon-kafa dia fanoharana ny atao mba hijery izy fa tsy ahita ary hare fa tsy hahafantatra. Amen. Hitanao secret lanitra zany androany ianao zao mahazo ny secret lanitra zany hoe inona le voa afafy zany. Ary fantatrao fa mila afafy io voa io. Iza le voa, inona le voa tokony afafinao. Secret lanitra zay. Matoa Andriamanitra any amin'ny Matthieu any miteny izy hoe fa maninona tsy avela fantatra mba tsy hibebahan'izy ireo izy ary mba tsy havovonjan'izy ireo. Za kaka mihitsy tamin'io teny io fa maninona fa nga tsy tiana ho vovonjo ny olona rehetrarehetra. Fa zao i Jesosy Kristy dia ny teny fikasana ao anaty Baiboly dia ho an'ireo izay mihaino sy manatanteraka ny tenin'Andriamanitra. Dia ho an'ireo izay mahazo ny tenin'Andriamanitra sy ireo izay micomprendre ny tenin'Andriamanitra. Misy mantsy zavatra tenin'Andriamanitra tsy azonao akory dia lasa tsy tenin'Andriamanitra no nataonao. Ohatra, be dia be ny olona miankohaka amin'ny sampy. Izy nefa atao amin'ny Levitikosy toko 4:20 izy efa miteny hoe aza manao Andriamanitra tsy izy ary aza manangana sarin-javatra voasokitra na manao tsangam-bato sampy na manorina vato soratana iankofana eo amin'ny taninareo fa izao ny Jehovah Andriamanitra reo. Amen. Tenin'Andriamanitra zany. Be dia be zao miteny anay pastera secte fa tsy maninona ataovy secte mihitsy ataovy secte avec grand S. Fa teneniko mihitsy ny tenin'Andriamanitra eto hoe aza mihekohaka amin'ny sary voasikotra, aza mihekohaka ary aza manao andriaman-kafa. Amen. Satria izay ny tenin'Andriamanitra. Alleluia. Izay ny teneniko anao hoe miaraka amin'Andriamanitra dia ao anatinao misy teny ary ny teny fikasan'Andriamanitra dia natokana ho an'ireo izay manana voa tsara. Izany hoe ianao na misy voa ratsy aza dia raisinao Jesosy Kristy azahoanao
fiainana mandrakizay mba hahatonga anao voatsara. Tsy misy afaka makany amin'ray raha tsy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Tsy misy olona afaka hanana fiainana mandrakizay zany raha tsy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Jesosy Kristy ilay teny velona ao anatinao, ary izay teny izay mila afafinao eny amin'izao tontolo izao. Amen. Ao ambassadorin'i Kristy ianao, misy aniny teny. Fa tiako fantatrao ny anton'ilay teny. Tonga dia ataoko ety amin'ny anina ty hoe zao ny fanoharana n'ilay teny eo amin'ny 1:12. Tamin'ny voalohany aloha Jesosy Kristy dia rehefa niangona vahoaka eo amin'ny Luka 4:4 dia hoe ary nisy vahoaka betsaka niangona ka nanantona azy ny olona, ary tamin'ny tanàna dia nanao fanoharana izy hoe nivoaka ny mpamafy hamafy ny voa, ary raha mamafy izy dia ny sasany dia voafafy teny amoron-dalana ka voahitsakitsaka ary dia lanin'ny volo-manidina, ary ny sasany dia voafafy teny ambonin'ny vatolampy, ary raha vonaniry izy dia nalazo satria tsy nisy mandomando, ary ny sasany dia voafafy teny amin'ny tsilo, ary ny tsilo niarana niry taminy dia nangeja azy, ary ny sasany dia voafafy teny amin'ny tany tsara dia naniry ka namovo zato eny, ary efa nilaza izany izy dia niantso hoe izay manatsofina hoentiny aino okizo iaino. Amen. Amen. Eto aloha voalohany mila ianao mamafy, fa tsy hoe mamafy n'importe où ianao hoe izay anina rehetra dia afafinao. Misy toerana izay tokony amafazanao ireo droité ireo, talentanao, toetranao sy ny teny. Misy toerana izay tokony amafazanao. Misy fotoana, misy ilay maraina dia misy ilay hariva izay tokony amafazanao. Omeko ohatra fotsiny ianao any amin'ny Europa, any misy lanizy any amin'izao fotoana izao raha mamafy volona ledsi ianao amin'izao fotoana izao, tsy hitombo amin'izao fotoana izao mihitsy volona ledsi. Na hoe raiso ny ledsi tsy mamofy mihitsy any amin'ny volana jona any, fa aty amin'ny desambra aty izy, aty amin'ity tany ity mamofy, aty amin'ny faritra atsimo aty. Izany hoe misy fotoanany dia misy toerana tokony amafazanao ny voa sy anananao. Alleluia. Dia toizantsika ilay fanoharana. Ka izao izy ny hevitra ny fanoharana eo amin'ny 1:12 ny voa dia ny tenin'Andriamanitra. Amen. Izany hoe io tenin'Andriamanitra ilay voa anatinao io zany mila afafinao io. Amen. Ireo teny amoron-dalana dia izay nandre, nefa avy dia voly ka nanaisotra ny teny tao am-pony, fandrao ino izy ka ho vonjena. Hitanao zany, misy zany ilay mandre fotsiny. Dia hitanao ilay hoe afaka ny olona mandre ny tenin'Andriamanitra. Judas zao nanana ny pastera ngeza indrindra, nanana ny mpamina ngeza indrindra, nanana ny apôstôly ngeza indrindra, nanana ny dokotera ngeza indrindra. Dia Jesosy zany nefa jereo ny faran'i Judasy. Fa misy ny olona mandre ny tenin'Andriamanitra, fatany mihitsy ho tenin'Andriamanitra hoe vao miala any ianao dia efa fatany hoe zao ny verset, zao ny zao, fa mihaino fotsiny izy fa tsy manatanteraka. Ireo zany le hoe mandre fotsiny, nefa avy dia voly ka manaisotra ny teny ao am-pony, fandrao iny izy ka ho vonjena. Dia vao maheno tenin'Andriamanitra ianao dia mino tenin'Andriamanitra, dia dikan'izany misy action ao anatiny ao, dia misy voa ao, dia voa voalohany dia famonjena ho anao. Amen. Raha mila famonjena ianao amin'izao fotoana izao eo amin'ny fiainanao, raiso ary iny tenin'Andriamanitra. Izay ny vokatra voalohany goavana be ao amin'ny fiainanao dia ny famonjena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. 12 ireo teny ambonin'ny vatolampy dia izay mandre sady mandray ny teny amin'ny hafaliana. Eto indray zany deuxième niveau eto, sady mandray izy no mandray ny teny amin'ny mpifaliana, nefa tsy manapaka ireo fa mino vetivety ihany, koa amin'izay andro isehon'ny fakapanahy dia mihemitra izy. Hitanao zany, misy zany le mihaino dia faly bitabitaka ao, amen. Engany tsy mba hoenao zany. Rehefa mareny tenin'Andriamanitra ianao dia faly ianao mandray ny tenin'Andriamanitra. Fa zao rehefa avy izy fakapanahy dia mihemitra izy, sanatria tsy hainao zany fianarany zany. Amen. Be dia be zao ny kristianina rehefa ohatra fotsiny hoe ndao fa tsy mivavaka any am-piangonana antsika fa eto amin'ny Facebook
ay tapitra zany fa dia tsy mila mampiseho ny tarehako tsony a fa andeha amin'izay aloha ifety fa tsy hanompo an'Andriamanitra ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe rehefa tonga ny andro ny fakapana dia aza miemitra manaova ohatran'ny eo amin'ny Hebreo hoe aza mahafoy fiarahantsika mivavaka takafanao sasany satria araka ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny Levitikosy 2:20 asiny faharoa eo amin'ny faharoa dia hoe tandremo sabatako ara-zao ny fitoerako masina izao ny Jehova dia fahatelo hoe raha manaraka ny lalako sy mitandrina didika anareo ka makatoy izany zany hoe misy 3 niveau eto manaraka miaino mitandrina ny didy ary mankatoy izany amen dia misy toy anao rehefa aveo dia hotoiziko fa eto zany dia hoe lay reo nandray ny teny sady nandeha sady nandray ny teny ary ampifaliana fa kosany nino vetivety ihany. Hitanao izay mahatonga ny hoe raha za manokana zao mivavolombelona eto amin'ny fiainako efa misy tenin'Andriamanitra anankiray nomeny anahy dia inoko hatramin'ny farany na maka ny fiainako iray manontolo ary hoe misy vision nomeny tompo anahy inoko hatramin'ny farany iny fa izy tsy mandainga ary miaritra eo hatramin'ny farany. Alleloia, satria Andriamanitra tsy mandainga. Amen. Dia tsika zany mila tsy miemitra rehefa amin'ny fotoanany fakapanahy. Faefatra ambin'ny folo ireo teny amin'ny tsilo dia izay mandeha fa noho ny nandeha izy dia voageza ny fiahiahiana sy ny harena ary ny fahafinaretan'izao fiainana izao ka tsy mahavanim-bo. Amen. Hitanao zany misy maheno ny tenin'Andriamanitra fa variana amin'ny zavatra telo izy. Voalohany miahiahy izany hoe miteny Andriamanitra izao atao fa zao no ataoko anao. Tena anao an'izany marina ve za? Alleloia. Teneniko anao misy ny olona na dia tena eto moa be dia be ny olona mpanenjika amin'ity resaka mpafolokareny ity satria tsy takany ny fitiavan'Andriamanitra azy. Ao anatin'ny orinasa anankiray betsaka ihany koa miteny hoe ny fiangonana zandriny zao moa efa misaotra an'Andriamanitra tsisy an'izany intsony dia hoe pastera manan-karena fa ny zao voaingana nahita fiangonana zokony koa mame 4-4 pastera mame nyanina soatran'izay dia inona moa zany tenen'ny fiangonana zandriny amin'izany hoe ay ve nareo mba manao mitovy aminay koa fa ny tiako tenenina aminao dia zao hoe misy ny olona voageza ny fiahiahiana zany hoe isaky misy zavatra amin'izao dia miahiahy. Andriamanitra miteny efa aza matahotra. Teneniko anao na eto amin'izao tontolo izao aza ny atao hoe opportunité izay mahatonga an'Andriamanitra miteny hoe maraina sy ny hariva mamafaza foana satria omen'Andriamanitra anao le opportunité. Nefa rehefa tonga le opportunité hoe tonga le fahafahanao mamafy dia tsy ataonao le izy fa miahiahy eo ianao sy ny tranonao. Mila ianao mamafy amin'ny fotoana mety rehefa tonga any le zavatra rehefa renao omeko ohatra ray ianao be dia be zao ny orinasa manamboatra masika misy manamboatra vaccine misy manamboatra amin'ny resaka fahasalamana satria raisiny zareo opportunité le problème aza mitaraina ny problème foana fa mifalia aza satria misy ny problème fa anao mame vahaolana sehonao ampiasanao le talenta ao anatinao. Amen. Teneniko anao nge fa ohatra fotsiny hoe taxi be dia vahaolana ohatra fotsiny Coca-Cola sotronao trano fantatrao na mpanankarena Coca-Cola taloha ny olona rehetrarehetra rehefa hisotro zavatra dia tsy maintsy makany amin'ny labotika toerana anankiray dia satria na tsara loatra tiany olona loatra le Coca-Cola dia nisy ny olona nanao kilometatra maromaro nakany amin'ny Coca-Cola. Be dia be ny olona tsy mihinana le Coca-Cola tsy nisotro le Coca-Cola satria lavitra loatra dia hita Coca-Cola izay problème izay inona vahaolana netiny lasa izy indray varotra le Coca-Cola nakany amin'ny olona fa tsy ny olona nakaty aminy. Hitanao zany misy ny olana dia nitondra vahaolana izy nanana talenta izy dia navoakany nanankareny be izy akehitriny.
ohatran'izay koa jerevy io ordinateur ampiasaintsika zao tsy maintsy mampiasa ordinateur amin'izao fotoana zao. Inona nataony Bill Gates be dehibe ny tsy tian'ny Bill Gates nefa n'izao nataony hoe démocratiser ny ordinateur. Taloha tsy ny olona rehetra nanana ordinateur fa zava-dehibe tena mamino-trano natao ordinateur. Fa nanomboka izy nanao le PC personal computer nalefana any amin'ny olona rehetrarehetra satria hita hoe misy problème. Tsy andeha lavitra ihany koa fa resiko hoe taxi be sy any amin'ny fomba fitenina hoe drombotra ny dalina pasika andranona ohatra sy ny tariny zao raha ny olana dia zao mialo analakely ianao makany atosy tsy maintsy ianao mandeha tongotra raha tsy misy ny taxi be sy ny taxi sy ny any mato ianao nandeha tongotra dia misy problème zany fa manjary lasa vizana ianao dia hitarika problème hafa dia nisy olona nahita iny hoe hoay mandeha tongotra lavitra be eto andao sitsika taxi be dia inona zavatra miseho ianao mandoha vola satria nisy vahaolana. Dia ohatran'izay hoe raha misy ny olana eo amin'ny fiainana dia tsy any amin'ny fiahiahina no hitondrana anazy fa any amin'ny fitondrana vahaolana. Izay mahatonga ny eto amin'ny tenin'Andriamanitra hoe eo 4:12 hoe ireo teny amin'ny tsilo sy dia izay nandeha fa noho nandeha izy dia voagejany fiahiahina sy ny arena ary ny fahafinaretan'izao fiainana izao ka tsy nahavany ny arena ihany koa. Tian'Andriamanitra ianao hoe anan-karena fa tsy mety amin'Andriamanitra ianao manompo mamoana. Inona ilay atao hoe manompo mamoana? Efa omena eninandro zao ianao hiasana sy tadiavana. Ny andro fahafito, ny andro sabaty efa tenenanao hoe mila ianao manaja ny andro sabaty, mila ianao manaja an'Andriamanitra amin'io andro io, mila ianao tsy mieritreritra zavatra hafa, tsy manao izay tianao atao fa manaja an'Andriamanitra ianao amin'io andro io. Tenin'Andriamanitra nge zany dia mbola lasa ianao, mbola anao anjama, mbola lasa ianao hitady vola. Teneniko marina aminao fa tsy noho ny herinao, tsy noho ny tanjaka ao fa noho ny hafanan'Andriamanitra no hampanakarinanao satria izy mampitombo ny zavatra rehetra. Izay mahatonga anazy verina amin'ny Levitika tandremo ny sabata kosa izy ary ajao ny fitoerako masina. Raha manaraka ny lalako sy mitandrina ny didika anareo ka makatoy izany dia anome anareo raha norana amin'ny fotoanany ao ka voka-javatra ny tany ary amoa ny azo any an-tsasy. Izay le secret, tsy ny hoe le hoe ianao tsemboka be. Raha le olona kena faran'izay tsemboka be ny manan-karena be dia afaka teneniko hoe tokony mpitarika posy ny manan-karena be, tokony mpitarika sarety ny manan-karena be, tokony ireo izay mpanao batilaza ny manan-karena be. Raha izay no hijerena anazy fa tsy izay fa misy lalàna ao izay napetraka Andriamanitra hoe ajao ny sabatana, manajàn'Andriamanitra. Investissement anao ihany koa eo amin'ny tenin'Andriamanitra hoe ajao Andriamanitra satria le voa anatinao ny teny, ajao ny tenin'Andriamanitra. Amen. Dia misy ihany koa ny fahafinaretan'izao tontolo izao. Hitanao be dehibe mantsy ny fahafinaretana azo amin'izao tontolo izao hoe raikitra ny fety dia ndeha andia anao kilalaka, anao an'izao azonao atao daholo ny zavatra rehetra. Andeha hisotro toaka, andeha hifoka sigara, hifoka rongony, andeha hamono olona, azonao atao daholo ny zavatra rehetra fa tsy ny zavatra rehetra mahasoa. Amen. Ny mahasoa eo amin'ny fiainanao dia ny tsy mamafy any amin'ny vatana ianao, tsy mamafy any amin'ny ara-nofo ianao fa mamafy any amin'ny ara-panahy. Fantaniana ray fotsiny apetraka isaky ny misy zavatra tianao atao. Hoakasitrahan'Andriamanitra ve izao ataoko izao sa tsy? Amen. Raha ny tenin'Andriamanitra ohatrany hoe ianao dia noforonina araka an'Andriamanitra ary ny fanan'Andriamanitra dia ao anatinao. Amen. Nomenanao ao anatinao ny fanan'Andriamanitra satria asan'ny apôstôly 2:9 miteny hoe okanao atao batisa dia raiso ny fanahy masina kadô avy any amin'Andriamanitra. Dia ao anatinao ny fanahy masina dia boboanao toaka, dia boboanao setroka, dia manontania ianao tena hoe akasitrahan'Andriamanitra ve izany?
izany nefa ninao a nataon'Andriamanitra raha tian'Andriamanitra ianao hiboboka toka sy foka sigara dia taminy ianao voateraka mihitsy dia efa nasiany sigara teny ambavanao dia efa nasiany Johnny Walker teny tananao na labiera na tsy haiko na zay tedavina fa matoa ianao tsy nomeny an'izany rehetrarehetra izany a dia misy antony izany. Alleloia, tsara ny tombontsika ho tohizantsika ny tenin'Andriamanitra. Eo amin'ny 15 izay mino fa ianao ny ao anatin'izany. Alleloia. Fa ireo teny amin'ny tany tsara kosa dia izay mandreny teny amin'ny fo sady marina ny tsara dia mitana azy ka mamoa amin'ny faharetana. Amen. Hitanao, mandreny teny alatsaka ao am-po le teny. Amen. Tsy hoe vao vita zao ty toriteny ty dia anontaniana inona zany mba azonao teny. Ay, tena adiniko inona tokoa moa satria mety mihaino fotsiny ianao fa ny any an-tsainao le saosisy rehefa avy eo. Fa ireo teny tsara kosa izy dia izay mandre ny teny amin'ny fo sady marina ny tsara, izany hoe raisinao marina ny tenin'Andriamanitra, raisinao tsara ny tenin'Andriamanitra, alatsaka ao anatin'ny fonao ny tenin'Andriamanitra. Amen. Dia tazominao ny tenin'Andriamanitra dia izay izy vao mamokatra. Amen. Mamokatra amin'ny faharetana. Alleloia. Eto aloha dia tena hiteny mihitsy amintsika indrindra antsika malagasy. Tsy misy an'izany hoe mamafa vo zany dia tonga dia hohanina. Tsia, mamafy vo ianao dia mila faharetana hitombony iny dia any amin'ny fotoanany iny no hohaninao. Izay mahatonga an'Andriamanitra teny hoe misy vo afafinao ny maraina, misy vo afafinao ny hariva, misy vo afafinao ary à gauche droite ary misy vo afafinao. Tsy any amin'ny toerana rehetrarehetra fa any amin'ny tany tsara. Izany hoe any amin'izay inonao, any amin'izay hitanao fa marina sady tsara dia any amin'izay tazominao. Indraindray koa ianao mantsy miteny hoe misy opportunité ao anatrehanao dia te hamafy izany ianao nefa ianao tsy manana fiadanana satria heverinao fa tsy marina le izy aza atao. Satria tenin'Andriamanitra mba hahafahan'le izy mamoa tsara dia heverinao sady marina ny tsara. Alleloia. Indray mantsy misy miteny anao izao dia fahazo vola fa misy an'izao atao dia azahoako an'izao ianao nefa tsy nisy lahatra le izy akory, tsy ataonao po akory le izy. Rehefa izay le izy dia ajanony ihany satria tsy hamokatra iny fa problema no azonao amin'iny. Alleloia. Andriamanitra nke tsara miaraka amin'Andriamanitra mila mamokatra isika. Mila maninona? Mila mamokatra isika. Alleloia. Zay le izy ny talenta, ny toetra ary ny teny. Averiko ny tenin'Andriamanitra amin'ny Eklesiasta 1:12 eo amin'ny toriteny zany. Amin'ny maraina dia afafazo ny vonao ary amin'ny hariva dia aza tsahatra ny tananao. Fa tsy fantatrao izay mivanona na ny teo aloha na ny tao aoriana na angamba samy mivanona avokoa izy rehetra. Ary araka le teny teo tsy amin'ny toerana rehetra ny tokony hamafazanao. Rehefa misy fiahiahina aza mamafy. Rehefa misy hoe olona mihaino fotsiny fa tsy mandray an'le teny dia aza fafy. Alleloia. Fa mahaiza mamafy. Fa ny tiako tenena aminao ihany koa hoe amin'ny famafazana io tsy alefa any amin'ny olona rehetra ny famafazanao. Ity dia tena mahavoan'ny kristianina betsaka. Efa fantatrao izao fa tsy manjary le olona dia mitaraina aminao dia ianao mieritreritra hoe satria ianao kristianina dia tsy maintsy manome. Teneniko tsara anao, ianao efa mijaly, le zanako efa maditra, mbola mahafazanao ihany. Na teneniko na zanakao aza mbola mahafazanao ihany. Fantatrao inona ny zavatra hitranga rehefa afafinao any amin'ny zavatra rehetrarehetra any, tsisy fijerevanao hoe aiza no hamafaza dia lasa ohatrany hoe satria ianao efa no hamasin'Andriamanitra ianao. Izany hoe zavatra rehetra eny ampirakranao sy eny ampelantananao dia masina avokoa satria izy ny tenin'Andriamanitra oka ianao masina satria masina. Ianao ilay ambassadeurin'i Kristy, ianao zany olona masina. Dikan'izay
tsy ny olona masina tsy hoe rehefa maty izy ho masina, olona maty ny fiteny hoe olona maty, fa ny olona masina dia ireo izay velona, izay manompo an'Andriamanitra. Dia satria ianao masina, zavatra nananao koa masina, dia aza omena ny kisoa ny alika. Ilay kisoa ny alika dia toetra n'olona izay, tsy ny olona ny kisoa ny alika satria ianao aza mijery misy alika misy kisoa, fa ny toetra n'olona misy toetra n'alika mety misy toetra na kisoa. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra mantsy Matthieu 7:5. Ohatran'ny hoe mafimafy aminao ilay teny fa tenin'Andriamanitra, ka raha sosotra ianao na tsy mahazaka miaino an'izany dia ndana jerevy Jesosy. Amen. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra eto, aza omena ny alika izay masina. Amen. Ary aza tsipy eo anoloan'ny kisoa ny vatosoa anareo, fa andrao hanitsaka azy izy dia hifototra ka hamiravira anareo. Amen. Hitanao izany indraindray mantsy misy olona omena zavatra, ianao manampy dia izy indray no mametsiny anao nefa ianao manampy. Izay ilay hoe kisoa izay mifototra ka mamiravira anareo, ianao manampy indray nitenena ny zavatra ratsy any ambadika any. Ianao manao soa azy indray no haratsiana any ambadika any. Ianao manao soa azy indray niteneny hoe noho ianao no nahatonga anazy ohatran'izao. Izay nitenen'Andriamanitra eto. Aza mamafy any amin'ny alika sy ny kisoa, izany alika izany aloha dia izay miverina any amin'ny alohany, izany toetra ny alika. Izay zavatra rehetra hitany eo rehefa mahita vehivavy anankiray izy dia izy izay toetra n'alika e, tsy teny fa dana fotsiny mijery ny toetra n'alika ianao. Dia hitanao izany atao hoe toetra n'alika izany, aza afafy any ny zavatra masina. Matoa izany toetra n'alika izany koa dia izao, ireo mpitenin-dratsy, ireo mpanao ratsy. Izay no mahatonga ny hoe izay namanao ny hahafantarana anao, na dia vokatra be tokony inona aza ny talentanao eo amin'ny fiainanao ka manana namana ratsy ianao satria misy alika sy kisoa eo akaikinao eo, dia hitanao izany fa hifototra any aminao reny. Izay hoe mila mijery tsara ianao, izay ny ianao hoe mila ianao manana fiadanana, fahazo any amin'ny tany tsara izay mihaino sy makatoa ny tenin'Andriamanitra any afafy. Amen. Na hitady vady ianao, na hitady inona ianao hitady inona, oka izay olona matahotra an'Andriamanitra any afafazina. Amen. Alleluia. Izay asa kasitrahan'Andriamanitra. Teneniko anao fa anisan'ny asa faran'izay mampidi-bola indrindra eto ambonin'ny tany dia ny makorelona, ny rongombo, izany mampidi-bola be eto ambonin'ny tany. Fa moa ve izany akasitrahan'Andriamanitra? Tsia. Izay ny hoe azafafy any amin'ny alika sy azafafy any amin'ny kisoa mba tsy hitondra ozona eo amin'ny fiainantsika. Alleluia. Ary farany dia amarany eto ny zavatra fafinao omeo lanja. Amen. Ataovy manan-danja ny hafafinao. Za zany te hitena nyreto kristianina mitavozavoza. Azafady avy tonga dia mahitsy fitenenana ho an'ireo kristianina mitavozavoza sy miambahamba. Teneniko anao fa raha ohatra ianao ka makao anaty orinasa anankiray ka tsy manao nininao ianao, tsy mampiasa ny talentanao ao ianao, tsy mampiasa ny toetranao ao ianao, dia teneniko anao fa tsy mendrika mahazo karama ao anatin'ny orinasa ao ianao. Tsy misy olona hoe asaina miasa dia nana ataoko hoe asa faran'izay tsotra indrindra, dana ty fafao ny trano, tsy hainao akory mamafa trano, dia ianao ve mieritreritra fa azo karama voaroaka ao anatin'ny orinasa ao ianao. Ohatran'izany misy posta asaina ataonao, matoa asaina ataonao io dia fantatra hoe vitanao io posta io, fa raha tsy vitanao io, tsy nanehoanao ny talentanao io posta io, voaroaka ao ianao ary tsy azo karama ao ianao. Dia ohatran'izany koa amin'Andriamanitra, dia ianao tsy mamafy amin'ny fanjakan'Andriamanitra kory, fa mieritreritra foana ianao aty amin'ny pastera sa amin'ny fiangonana. Fa ozy ny teny Hébreu hoe olona mety maty mandray lizy ety ambonin'ny tany, fa ny any an-danitra any dia izay voateny hoe mandrakizay
raha tianao hafantatra ianao hoe manan-karena marina venao miaraka amin'Andriamanitra dia jereo hoe inona marina no nahafafinao, inona ny nentinao, inona ny vokatra manentinao tao anatin'ny fiangonan'Andriamanitra. Alleloia. Zay ianao vao mba hoe afaka mitady karama amin'Andriamanitra. Zay no nataon'i Ezekiasy, Tompo tsarovo ny fanompoako anao, dia hozy izy Andriamanitra marina tokoa zany omeko 12 taona iainana indray ianao na dia marary fo faty ary. Inona ny zavatra nahafafinao tao amin'ny fanjakan'ny lanitra? Ianao miteny eo ambasadorin'i Kristy, izay maha kristianina anao. Inona ny zavatra nahafafinao tao? Be dia be ny amin'ny komity, amin'ireo komity izay amin'ny fiangonana hafa ihany koa moa mianina fa misaotra an'Andriamanitra, tsy misy an'izany ato amintsika. Fa zao le komity indray lasa manakana an'le pastera izay azahoany soa. Ny diakona samy diakona lasa mifampiatsara velatsy zavatra miseho amin'ny fiangonana kristianina zany. Zany ve ny zavatra hafafintsika? Dia inona ny zavatra angatahantsika amin'Andriamanitra? Tsika mandany heriny moa ve manana zo angataka zavatsoa aminazy tsika? Fa noho ny amin'ny famindrapony, noho ny amin'ny anarany masina, dia mbola no zavatra Andriamanitra eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao. Amen. Fa miteza ianao sy vilanja ny famafazanao. Eo araka ny eo amin'ny Salamo fa 4:20. Teneniko anao ihany koa ny fanatitra, satria eto amin'le hoe asiana lanja. Fantatrao fa ny orinasa manan-karena, ny orinasa hoe lehibe, dia ny orinasa izay manao investissement sy développement foana. Zany hoe izay mamafy. Tsy hoe nanana masinina iray izy dia iny masinina iray iny mandra-pahafatin'ny orinasa no ampiasainy. Tsy tombo velively zany. Fa manana masinina iray izy amin'ny ataony izy mamafy masinina faharoa, avy eo izy mamafy masinina fahatelo, avy eo izy manisy mpiasa maromaro, avy eo izy misy ny investissement satria omeny lanja ilay orinasany. Omeo lanja ihany koa ny fiainanao, mamafazy ianao eo amin'ny fiainanao. Ianao le voalohany feno tenin'Andriamanitra ianao, feno fahalalana ianao, midana mamaky boky fahazam-padondrona ihany. Alleluia. Midana hoe afantaro hoe izy ianao, mamafaza ihany koa fahatsara tarehy ao aminao. Tana manapa-bolo, tana misasa tanana, misasa tongotra. Alleluia. Tana mba manao akanjo tsara, aza maimboelika fa ndana vidiana marita. Zany izy daholo zany. Alleluia. Mamafaza ty votsara ianao. Alleluia. Tsara nge miaraka amin'ny tompo ary pratika miaraka amin'ny tompo. Teneniko anao fa famafazana indraindray tena makarary, tena manahirana. Fa mila asiana lanja. Omeko ohatra iray ianao hitanao le ramatoa izay tsy nanana ninina izy, fa tonga tao amin'ny mpanompon'Andriamanitra dia niteny izy, ina misy atao aminao? Tena tia koba kely ty sisa ho anay mianaka. Dia tsisy manana ty zay dia maty. Dia izy le mpanompon'Andriamanitra taty hoaniko iny aloha. Magana fa fomba an'Andriamanitra le izy. Ary eo io zanany io sy le ramatoa io mety namafy tamin'ny mpitomaniana, fa kosa ny jinja tamin'ny mpifaliana. Amen. Zay mihitsy ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Salamo fa 4:20. Indray mantsy ianao hoe mafy ny ady, tsy mahavita mividy sakafo akory nefa ny ahoana ny ataony hampafolo-karena. Teneniko anao fa amin'ny fotoana mihitsy ataovy. Za efa niaina an'izany. Dia tena tamin'ny fotoana tsy fananako izay tena tompo ahatoky anao fa ty sisa ny farananako. Misy an'izany hoe frais fotsiny nakany am-piangonana ny ananana, frais fotsiny fa sakafo ao an-trano aza tsisy. Raha maha-olombelona dia hoe alors angafa micomprendre Andriamanitra aloha hividy sakafo aloha, fa aloha tsy akany am-piangonana. Tia nefa misy hampafolo-karena, tia ny fanatra
ny fanatitra koa aza atao ampy paosy anina fotsiny, satria ohatran'izay koa nataon'Andriamanitra anjely anankiray ho an'ny olona zato no alefa Andriamanitra rehefa fahalohany ianao manana anjely be dia be ho anao rery hitondra ny valim-bavaka ao, miankina ny famafazanao ihany koa io. Amen. Tsy niarenao fa eo ihany koa ny teny, eo ny toetra, ary eo ianao le droite iny dia hitanao ozy izy ny eo amin'ny Salamy 1:20. Voalohany, fony Jehovah nampiotra ny Ziona avy tamin'ny fahababoana. Raha babo ianao androany ampitiany Jehovah ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Dia takizay nanonofo isika. Alleluia. Hitanao zany ny zavatra mbola tsy mitranga fa manonofo tsika. Ohatra leo amin'ny Salamy 144 teo hoe ofeny ny trano fitehirizanay ka isy vokatra betsaka samy hafa karazana hiteraka rivorivo sy alala ny ondrinay any antsahanay. Alleluia. Ka manonofo tsika ho tanteraka zany nefa. Alleluia. Fa izay dia afeny hoe ny vavantsika sy obiana ny lelantsika. Dia natao tamin'ny Jetrisy hoe zava-dehibe nataon'i Jehovah ho an'ireny. Eny zava-dehibe nataon'i Jehovah ho antsika ka dia falitsika. Hiteny ny olona betsaka ny alina tahaka ny Filistanina eo fa hiteny olona hoe zava-dehibe nataony amin'ny fiainanao hoe. Amen. Ka hifalitsika. Tanterao Jehovah ny ampodinanay avy amin'ny fiahababoana tahaka ny fiverenan'ny rika avy any amin'ny tany antsiny. Dia jereo tsara ny teneniny eo amin'ny 5, izay mamafy ampitomanina dia hijinja ampifaliana. Mandeha mitomany mitondra ny voafafiny izy fa hiverina mitondra ny amboarany amin'ny fiobiana kosa. Amen. Le famafasana zany mety zavatra sarotra, mety zava-manahirana, mety zavatra hoe mahatonga anao hitomany ary indraindray. Alleluia. Zareo mahita an'izao dia mieritreritra n'ireny dokotera ireny. Fantatrao hoe farafaratsiny 7 taona mianatra eny foana. Zay ianao vao avoaka dokotera, 7 taona farafahakeliny. Zay ianao vao avoaka dokotera. Nefa rehefa mamoaka dokotera anao ary indraindray misy dokotera mandeha any ianao dia lazainao fa tsy maninona le dokotera nefa izy 7 taona tamin'ny fiainany niaritra teo. Alleluia. Namafy ampitomanina fa hijinja amin'ny amboara-pifaliana. Raha hainao no mamafy any amin'ny tany tsara. Alleluia. No mamafy ampiadanana. Fantatrao le voafafy. Manana talenta ianao, afafazo ny talentanao any amin'ny voatsara, azahoanao fiadanana. Dia hitanao fa hiverina amin'ny amboara-pifaliana ianao. Ireo olona be dia be manerana n'izao tontolo izao omeko traray fotsiny ianao Elon Musk. Fantatrao namafy izy tanaty garazy izy ny voalohany ny etombohany. Fa namafy ampifaliana ny zavatra tiany izy. Alleluia. Androany izy ny olona manan-karena indrindra eto ambonin'ny tany. Efa nahazo toerana hoe azao omena vola ianao fa avianao miasa ohatran'izao fa nanday izy. Alleluia. Satria fantany ao anatiny ao, fatary koa le voa ao anatinao ao dia ampiaro tana fafazo ny voa anatinao ao. Dia hitanao fa raha miaina ianao sy makatoa ny tenin'Andriamanitra dia anaraka anao ny fitahiana rehetrarehetra. Olohany ianao fa tsy rambony amin'ny zavatra ataonao. Hotahina ianao andetsa, hotahina ianao any amin'ny tanàna. Ary izy izy Andriamanitra hoe averiko aminao ary tia nitsodrano anao amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy. Eo amin'ny Levitikosy 9:20 andininy voalohany ka hatramin'ny 7 aza manao andriamanitra izy ianao. Amen. Andriamanitra anao mahavita azy. Tsy ny vato kely no Andriamanitra fa créature reny. Tsy ny sary-bakoly izay nataon'ny artista no Andriamanitra ao, satria sary-bakoly mampime reny
mila fafana sa tsy mahavita miteny bonjour akory. Alleloia. Aza manao sarin-javatra voasikotra na manao tsangabady-tsampy. Inona le tsangabady-tsampy? Mieritreritra ianao fa misy talisman aminao. Za aloha rehefa mitondra ty bracelet ty dia manana chance be tsangabady-tsampy zany. Alleloia. Na hoe zaga manao an'ity pendentif ty na manao an'ity zavatra ty dia tena manana chance. Tsangabady-tsampy zany. Na hoe za isaka manao an'ity akanjo ty anao tsangabady-tsampy zany. Tandremo aza miankoaka amin'izany. Na manao manorina vato soratana iankofana. Eto zany dia mieritreritra n'ireo namantsika mpanao ampangoanina ohatra misy vato iankofana ny nanina. Andriamanitra eto miteny aza manorina vato soratana iankofana. Amen. Tsika malagasy misy ny atao hoe fomba malagasy hita tsy hita izay maharatsy azy fa misy fomba malagasy raha tsy tanteraka ihany koa. Ahoana asianao vato sampy dia soratanao hoe tahiny ianao dia miankoaka daholo ny olona manao fanatitra eo fa ngahy iny vato iny no Andriamanitra aza manisy vato soratana iankofana eo amin'ny taninareo fa izao ny Jehovahandriamanitra reo. Miakotsodrany ianao tandremo ny sabatan'Andriamanitra. Tandremo mahaiza manompo an'Andriamanitra amin'ny andro iray izay safidianao. Ary indrindrandrindra amin'ny sabatan'Andriamanitra zany atao hoe sabata zany dia tsy voatery ny sabotsy araka ny fitenenantsika anazy io satria taloha sabata dia arakaraka ny masoandro sy ny volana. Zao ny calendrier arakaraka ny volana fotsiny. Fa ny sabatan'Andriamanitra le fitsaharanao. Mila manompo ianao an'Andriamanitra isan'andro fa misy andro iray ampikany tanteraka an'Andriamanitra ary zao ny fitoerako masina ozy Andriamanitra. Indraindray ianao ma tsy hita androany zao any Madagasikara efa name toromarika mihitsy reo mpiandraikitra tsy hita lava reo tsy mahazo ninona fa sakafo fotsiny. Fa reo mpiandraikitra hita foana tena tohanana be mihitsy. Miavaka amin'ny manompo sy tsy manompo. Tsika tsy mpiandraikitra ara-titra fotsiny fa mpiandraikitra tanteraka. Reo olona lehibe ihany koa dia atsainy satria atzao ny rainao sy ny renao mba ho maro andro lava ianao. Zao ianao tokony mame solom-body akoho ny ray aman-dreninao. Any Madagasikara ny ray aman-dreninao sy tandremo sao dia adinonao. Ray aman-dreninao niteraka anao na dia mifamaly aminy ary ianao. Ray aman-dreny niteraka anao, ray aman-dreny ara-ponanao. Aza adiny mame solom-body akoho mba ho maro lava, mba maro andro ianao eto ambon'ity tany ity. Raha tsy faly amin'izany ianao danao ajereo Jesosy. Amen. Fahatelo eo amin'ny Levitika 26:3 raha manaraka ny lalako sy mitandrina ny didika anareo ka makatoy izany. Amen. Manaraka mitandrina sy makatoy dia anome anareo raha norana amin'ny fotoanany ao Jehova. Amen. Ka voka-javatra ny tany ary amono ny azo any an-tsaha. Ary ny tao-pivelezanareo dia ho tratriny ny tao-piotazam-boaloboka. Ary ny tao-piotazam-boaloboka dia ho tratriny ny tao-pamafazana. Dia ihinanareo ka ho voky. Ary andro fahizay amin'ny taninareo. Amen. Ary omen'Andriamanitra omeko anareo izy ny fiadanana amin'ny taninareo ka andro fahizay. Ary tsy isanay taitra fa ho fongoako ny biby masika amin'ny tany. Tsy ho tetezi mitsabatra ny taninareo. Amen. Dia jereo tsara ny fampanantenan'Andriamanitra antsika amin'izany. Dia hanentsika ny fahavalonareo ao Jehova ka ho lavitsabatra eo anoloanareo izy. Amen. Amen. Inona ny tian'Andriamanitra tena inona amin'izany? Deutéronomie 28:38 tiako vakianao io dia ho tonga saina ianao amin'ny anara-maherin' Jesosy. Deutéronomie 28:38 ahoana izy ny tenin'Andriamanitra? Voajavatra betsaka no entinao ambolena any an-tsaha fa kely kosa no angoninao satria ho lanin'ny valala ireny. Rehefa ohatra zany ianao mamafy
dia indraindray misy olona mamafy mitondra betsaka nefa lohan'ny valala fa eto Andriamanitra dia miteny anao raha mitandrina ianao ny tenin'Andriamanitra makatoa ianao ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny Levitika teo dia anentsika ny fahavalinao Andriamanitra amen ho fongorany biby masika any amin'ny tany ary ny eo tonga eo tsy lany eo tonga eo tsy lany eo tonga ho voky ianao ho anana fiadanana ianao tsy sabatra eo amin'ny taninao fa hifaly ianao hivoky ianao amen afafazo ary ny teny afafazo ny toetranao afafazo ny talentanao afahanao manana vokatra goavana be rao ny tenin'Andriamanitra tsy vilanja ny famafazanao aza kepohana daholo ny karama pahasio an'Andriamanitra omeo an'Andriamanitra izay an'Andriamanitra omeo an'i Kaisara izay an'i Kaisara ary omeo anao izay anao ihany koa amen eny tokoa fahasoavana sy fandrampony anaraka anao amin'ny andro rehetra iainanao dia toetra ohatran'i Jehovah andro lava ianao tahina ianao ary oka ho be vokatra eo amin'ny fiainanao ampiasao io talentanao io avoainy tenin'Andriamanitra ary ny toetranao toetra tsara afafy tsy afaka tsika mamafy toetra ratsy dia jinja zava-tsara eo amin'ny fiainantsika fa fahazo ny toetra tsara dia jinjao ny fahamarinana ny fahasoavana sy ny fitiavana ampifaliana lehibe amin'ny anaran'i Jesosy miaraka amin'ny herin'ny fanahy masina tahin'Andriamanitra ianao amen. Efatinandamanje usambachana Efatinandamanje ulafachana Efatinandamanje iyakachana Efatinandamanje iyaganyana Efatinandamanje usambachana Efatinandamanje ulafachana Efatinandamanje iyakachana Fapanisana Fitaina manaraka anao an-drano fanesena tsy mety ilany aza misentona mitomany ny devoly tsy maintsy amany fitaina manaraka anao an-drano fanesena tsy mety ilany fapanesanao manomboky izao
parece anão, parece anão, parece anão, mano, bundizal. Parece anão, parece anão, parece anão, mano, bundizal. Parece anão, parece anão, parece anão, mano, bundizal. Parece anão.